Tompolahy sy tompovavy, anterina ny arahaba ombam-pirariantsoa ho antsika mianakavy, na ianao eto an-tanindrazana na ianao any andafin'ny riaka any ampitan'ny ranomasina rehetra any, dia ananterana an'izay arahaba ombam-pirariantsoa izay. Arahaba tsy misy anavahana io fa ataontsika arahaba manjakamiadana dia samy mahazo ny lafy valo hatrany andafin'ny riaka araka ny nambarantsika teo. Miara-manonja eto amin'ny mbs Radio Mada, fandaharana izay ahafahanao mahafantatra, hitondrana ihany koa mahafantatra ny zava-misy tena marina ary hitondrana ihany koa ny famakafakana ireo lohahevitra izay notsongaina ao anatin'ny fiainam-pirenentsika, ka dia isaorantsika ilay Nahary noho ny fitahiany sy ny fitantanany satria raha tsy eo izay dia tsy afaka ny hiresaka amin'ny alalan'ny sary sy ny feo isika. Isaorantsika ety am-piandohana ireo teknisianina marobe na ny eto amin'ny foibe na ny any amin'ny faritra rehetra any manao ny tsy ho zavatra amin'ny fanatontosana sy hampandeha araka ny tokony izy ihany koa ny resaka teknika. Ny fandehan'ny fandaharantsika amin'ity indray mitoraka ity dia eo ny fitondrana famakafakana sy tati-baovao isan-karazany ihany koa, fandalinana hoentin'ny Solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy tamin'ny alalan'ny Tiako Madagasikara tao amin'ny boriborintany fahenina ny député Todisoa Andriamampandry, Solombavambahoaka polyvalent ihany koa izany ary dia ho hitantsika eo ny fitondrana fanazavana amina lohahevitra notsongaina hoy isika izay hoentiny izany. Ao aorianany dia eo ny avy ao amin'ny hetsika Pro Ravalomanana, misy zavatra amboarany eo, fanazavana ihany koa izay tokony ho fantatsika, indrindra amin'ity resaka hoe lisi-pifidianana sy ny sisa sy ny sisa ity, misy zavatra be dia be tsy mandeha amin'izay laoniny any rehetrarehetra any, tena miditra akaiky mihitsy ny hetsika Pro Ravalomanana, manara-maso Ary eo ihany koa ny fijerena ny any amin'ny fokontany rehetrarehetra any amin'ny hoe fisoratan'ny olona anarana izany. Aorianan'izay dia hiditra eto ny député Rastany voafidy tamin'ny alalan'ny Tiako Madagasikara tao amin'ny boriborintany faharoa. Manan-javatra ambara ihany koa izany solombavambahoaka bogosy sady polyvalent izany ihany koa ao anatin'ity fandaharana ity fa dia ny faniriana dia ny hoe ny ahafahanao izany manaraka hatramin'ny farany ity fandaharantsika ity. Ny namana Faniry Razafimanantany tsy eto fa any amin'ny faritra satria hisy ihany koa amin'ity faran'ny herinandro ity ny kongresim-paritry ny Tiako Madagasikara ho an'ny faritra Atsinanana, eo ihany koa ny any Analanjirofo any dia mitodika any indray izany ny mason'ny maro amin'ity faran'ny herinandro ity ka dia tati-baovao momba an'izany dia hoentin'i Faniry Razafimanantany rehefa avy any izy, eo ihany koa ny mpanao gazetin'ny mbs maro samihafa manaraka akaiky an'izany kongresim-paritry ny Tiako Madagasikara izany. Izay no ela tompolahy sy tompovavy fa avy hatrany dia vavany. Avy hatrany dia vavany Député Todisoa Andriamampandry voafidy tamin'ny alalan'ny Tiako Madagasikara tao amin'ny boriborintany fahenina. Faly miarahaba anao Député eto amin'ny Miara-manonja mbs Radio Mada. Andao ary. Faly miarahaba anao Irina ary faly ihany koa miarahaba ny teknisiana ato amin'ny mbs ary indrindra indrindra ihany koa ny anareo vahoaka malagasy rehetra izay tsy tapaka manaraka ity fandaharana miara-manonja ity izany ahafahantsika mifampita vaovao, ahafahantsika mandinika ny raharaham-pirenena, ahafahantsika mifampitaiza. Ao anatin'izany fiarahamonina sy ny firenentsika izany koa dia amin'ny fitiavana feno fifaliana izany no iarahako amintsika rehetra indray izany amin'izao fotoana izao. Tahaka ny mahazatra moa i Rina dia tsy maintsy atao ihany ny miarahaba amin'ireo olona izay mana-manjo rehetra eto amin'ny tany sy ny firenentsika satria betsaka ireny tapaka sy havana ireny zany izay mampahery zany namoy ny havany ny ainy dia tsy maintsy mampahery tsika satria tantely amam-bahona ny fiainana dia miondrika ampanajana eo anatrehan'ireny fianakaviana na namana rehetra na mpiara-monina amin'ny tsika ireny zany amin'izao fotoana izao. Eo koa zany ireo olona izay tsy salama dia miaraka mitempo fo amam-panahy an'ireny tsika satria maro izy ireny na any amin'ny hopitaly na ihany koa zany any amin'ny tokantrano. Dia manarak'izay koa dia Miarahaba antsika rehetra, ia ihany koa any an-tokantrano, any amin'ny birao, any an-tsaha, any anaty bus, any anaty taxi-brousse, be dia be tsika mihaino tsy tapaka ny miara-manonja, itsika indrindra indrindra fa itsika any andilam-bato, any ivelany any izay tsy voatanisa no manaraka tsy tapaka izany. Amin'ny anaran'ny Facebook zany no anarahantsika an'izay, dia mirary soa antsika, mirary soa sy ny fahasalamana, ny soa sy ny tsara ho antsika mianakavy. Ny atao coucou spécial kosa zay andrasantsika dia misy vitsivitsy ato a, dia coucou spécial aloha zany ho an'ireo olona zay manana anniversaire androany 5 mai zany a, dia mirary soa anareo, mirary fahasalamana feno anareo a, ho tahin'ny Tompo anareo. Ary anisan'izany a ny zanako faralahy. Ay. Ia. Miarahaba. Eratsoa Andriamampandry, Eratsoa Manampy, dia miarahaba azy ary enga anie mba hitombo fahasoavana, hitombo fahasalamana zany boay kely zany a, boay kely moa ny amin'ny farany a, dia mirary soa anazy zany ao anatin'izay, ary ireo tompon' anniversaire rehetra zay mitovy aminy zany. Dian'ny dada ihany koa zany. Dia na Mihoatra tsy mihitsy. Adala no toa indray fa ohatry ny dada. Eo koa bon anniversaire koa i Bainina. I Bainina zay moa Anio koa zany ny surnom ny anniversaire anio a, Bainina. i Miandrosoa moa zany ny anarany a, dia zana-dralahiko koa izy io a, mitovy anniversaire, dia mirary soa sy ny fahasalamana zany a ho anareo ao anatin'izay, ary ho tahin'Andriamanitra ary hitombo fahalalana feno ary indrindra indrindra fa hitombo ka fahendrena ao anatin'izay. Dia coucou manokana koa zany a ho an'i Tahina Mahefa any Iabetatao any Anjozorobe a, dia mirary soa anao a. Coucou manokana koa ho an'i Johnny Andriamihaja avy any Nosy Be Anala izay mino antsika tsy tapaka en ligne foana ity namantsika ity Rina. Eo koa zany a coucou manokana ho an'i Désiré zay mpampianatra ny Avondrozo ary mpitarika mafana fo an'ireo mpampianatra rehetra any Avondrozo, dia mirary soa sy ny tsara ho anao ihany koa. Ary coucou manokana koa ho an'ny tantsaha rehetrarehetra eto Madagasikara zany a, ary indrindra indrindra zany fa coucou manokana ho an'ny tantsaha eny Ambohimanarina sy faritra Ateroka iny a, ary tsy adino ihany koa manao coucou manokana ny tantsaha rehetra ao Betatao ao Anjozorobe a, dia mirary soa koa zany a ho an'i Tahina zay assistant-ko moa zany a, zay any Anjozorobe any izy a, mijinja vary a, manana tanimbary any a, dia mirary soa sy ny tsara ho anareo rehetra zany a ao anatin'izay. Koa dia mino sy manantena zany fa ao anatin'ny famendrehana feno, ao anatina fahalalana feno zany a ny fanakalozantsika hevitra zany a amin'ity miara-manonja androany fa 5 mai zany a 2023. Toy ny mahazatra moa rehefa député Todisoa Andriamampandry ny eto dia ny resaka asa sosialy no anokafantsika ny fandaharana. Marina ny solombavambahoaka fa ao anatin'ny fivoriana ara-potoana voalohany amin'ity taona 2023 ity fa ny asa sosialy dia tsy atao ambanin-javatra ihany koa. Inona ny azo ambara momba an'izay asa sosialy izay, député Todisoa Andriamampandry, raha ho an'ny eny amin'ny boriborintany fahenina? Kapoakanao mihitsy io. Ya, ny alefako angamba dia efa vonona ny teknisianina. Tamin'ny hery moa za tsy teto fa niaraka amin'ny filoha Ravalomanana izay nitety ny faritra tany amin'iny avaratra sy région Sofia iny, fa tamin'ny tapa-bolana moa zany a dia tokony nasehontsika ity tamin'ny herinandro, fa zao zany no aseho antsika eto a, izay fiarahana somary alefa kely le voalohany teo fa tsy hita tsara ny teknisianina eo zany a, vahoaka be tonga tampoka. Taiza ity zao? Tao Ambohimanarina Tsena zany io, izay nanara-maso ny lisi-pifidianana tao Ambohimiadana Atsimo zany a, ny filoha Ravalomanana, dia hitantsika fa vahoaka be, vahoaka andro tsy fiasana tamin'ity a, fa dia tonga maro ny olona zany a tao anatin'izay, ary nijery zany a ny fandehan'ny zavatra tsy mety tao anatina lisi-pifidianana. Tamin'ity zany le nisy zay mahatsikaiky ihany ary mampanahy le fisainana fa nisy olona teo amin'ny 15 teo zany a, Zay le nisy efa hita nirogoroka. Ankizy 10 zany no ny karamaina, ankizy 5 de ramatoa 10 no ny karamaina, rehefa fantatra daholo, hita sary daholo zany a, fa ny lehibe an'ny tsena i madame Dina zany a no nanao an'izay a, zay mpiara-miasa akaiky ny député ao Ambohimanarina, de eo koa ny assistant parlementaire-ny a i Bernard, zay hita teo ampita moa zany vao maraina de efa hita, efa azon'ny mpiara-miasa sary moa zany a, de efa ndresahana koa zany reo olona 15 reo zay mampalahelo a, ankizy tsy ampy taona zany ny betsaka, de ny karamaina de mena 3000 le ankizy, de mena 4000, de tsy voaloa kory le volany ny atsasany avy eo a, de nivadian'olona zany zareo. Tamin'le horakoraka? Tamin'le Tamin'ny rabilabiana sy horakoraka kely, olona 15. De avy eo moa niverina izahay de efa. Niara-nihoby amindray ny filoha Ravalomanana zany le olona. Le fomba fisainana zany de hita mampime hoe inona ny tombontsoa azony am'le izy ary ataon'ny olona firesaka zany Ika Madame sy Ika Bernard zay ao an-tsena zay. Ary eto zay de efa manambara sady amy fitantanana ny tsena fa misy zavatra tsy mety voahodinkodina maro amin'io tsena io. Ary efa misy zany raharaha zay be da be ny pétition ny vahoaka zany ao amin'ny mpivarotra sy ny tsena. Fitarainana. Fitarainana, ary efa hoananaovinay ampiakarina any amin'ny fitsarana sy ny Bianco sy ny PAC zany zay ataon'io tompona andraikitra io zany ao anatin'izay. Ary ny vahoaka moa zany no nanao ny fitarainana, de tsy maintsy alefa ny ambaratonga zany izy zay, satria tena be da be loatra ny kolikoly zay misy zany ao anatin'ity tsena fitantanana ny tsena rehetra ao Ambohimanarina, indrindra zany fa ity tsena zay tiatany ramatoa voalazako teo. Ary eo aloha dia ialana tsiny fa tsy ananakavana, tsy anana namana ny fitantanana ny raharaha tahaka izao zany fa dia tsy maintsy alefa amin'ny ambaratonga zany le izy. Ary vahoaka maro amanarivony satria marary fory zareo, satria ny Ambohimanarina dia fiafin'ny TIM, mbola tsisy narisy TIM zany. Ary raha mpatsiahy kely tamin'izany latsaka solombavambahoaka, tokony ho podrora ny tena izy, satria 31 ny fokotany, 31 fokotany amy 31 fokotany nandresy ny tenako zany no midika fa aorinako daholy, aorinan'ny TIM daholy ny olona eny Ambohimanarina. Tamin'ny filoha Ravalomanana ny latsaka zany de efa nahazo firy pourcent? Mbola voatazony zany amin'ny Mbola voatazony. Mbola fandinihana sy ny ny fandinihana de ho hitantsika eo amin'ny fifidianana filoham-pirenena ary amin'ny herintaona fifidianana solombavambahoaka. Ary défi no apetraka am'izay de tsy maintsy hopoatrona atao zany amina Ambohimanarina, satria na ny TGV any zao be da be no manaraka ary zareo ary miady an-trano de efa ao an-damositsika foana zany. Ary mino sy manantena ary tena hoe amparery tena zany no tenena an'izay no ny asan'ny tena no ny fiaraha-tena fiaraha-tena mientana miaraka amin'ny vahoaka, miaraka am'ireo mpiara-miasa amiko zay isaorako manokana eraky ny fokotany, de tena miasa andro aman'alina, na ny asa sosialy io, na amy fahoriana io, na amy fifaliana io, na amy fanampiana ny olo io, na meny ny hevitry ny olo io, na firotsahana any an-tsaha io, na ny tanimbary io zany de tena mahafinaritra zany ao anatin'izay. Koa dia eto zany isika dia mbola namondrona an'izay hery zay. Ary ny asa sosialy manaraka teo zany de vao tamin'ny 1er mai zany toy an'le teo, dia hitantsika eo zany fa mba alefantsika kely ny sary ny teknisianina de ho hitantsika teo zany. Volana mey io. Tamin'ny voalohany volana mey, tamin'ny alatsinainy teo zany dia nisy fiarahana niarahana tamin'ireo mpitarika rehetra ny TIM zany ka teo Ambohimanarina. Rehefa vonona ny sary de afaka atsika alefa zany reo zany ao vahoaka marobe zay niresahana na fetin'ny asa, ary de nanao tombanesaka zany ho amin'ny hoe inona ny asatsika zany zay tsara, zay mila tohizana, zay le hoe tombanesaka, ary inona zany ny lesoka zay atsaraina. Dia nisy amanjato maro zany reo mpitarika TIM isaky ny fokotany ahafahana mieno ny zavatra tsy mety any amin'ny base any. Ohatra hoe tany amin'ny lisi-pifidianana, inona avy ny hitanao fa tsy mety, inona zany no tokony andraikitra ho raisitsika zany tao anatin'izay? Ary noho ny hevitra be da be to zany de mbola be da be ny zavatra tsy mety zany anivon'ny fokotany, ka dia efa mijoro, efa misy zany tetikady ho atao zany ao anatin'izay. Ary eto zany tsika de mbola isaorana fa efa nitombo be da be mihitsy ny mpisoratra anarana eny Ambohimanarina, fa mbola manentana antsika hanao zay maximum zany isa tokantrano, fa mbola misy fa 31 ny volana mey zany ny fanaovana an'izay farany de mbola manentana antsika fa io ihany ny amadiantsika mipezo amin'ity tantaran'ny firenena ity. Rehefa betsika ny mpifidy dia mandrotsaka ny safiditsika, nangalatra takininona reo efa ngeza be ny écart, dia rehefa manao ny rariny sy mijoro sika dia tsy maintsy mandresy. Ary zay zany ny isaorana an'ireo tompona andraikitra rehetra zany. Ary ny any Ambohimanarina dia tsy mipetraka am'izao mihitsy zany izay, fa tsy maintsy misy foana zany ny fivoriana, fiarahana isan-kerinandro rina. Isan-kerinandro mihitsy. Sady fifampitazaina zany le izy no fifankahitana no mba miresaka zany ny zavatra tokony ampandrosoana ny fokotany isanisany zay zany ny anay nefa principe zay napetraka zany ny TIM eny Ambohimanarina. Ary isaorana be da be mihitsy zany. Ny namana rehetra, ary ao anatin'izany moa zany dia tsy maintsy misy koa ny fialamboly avy eo a. Nisy zany a ny fiarahana mandihy, ny fiarahana manjono, nisy ny hatsikana maro isan-karazany a, sy ny tsakitsaky maro isan-karazany zany a, zay niarahana tamin'ireo mpitarika rehetra zany a, ny team ka teny Ambohimanarina. Nahafinaritra fa de isaorana manokana nareo zay tonga rehetra zany a, misaotra betsaka anareo rehetra fa tena nahafinaritra moa, efa alina efa hariva mihitsy vao nisaraka zany a, tamin'ny voalohan'ny volana mey a. Koa dia ankasitrahana zany ireo mpitarika rehetra ny team tamin'izay firesahana ny asa zay tokony atao a, amin'ny fanarahantsika akaiky ny zavatra tsy mety eny amin'ny lisi-pifidianana izay zany a, fa dia nisy zavatra tena hoe tsapa zany a, hoe zao no tokony atao a, ary nisy koa zany a ny fanabeazana zay noentina tao anatin'izay a rehetra zay. Koa dia mankahery hatrany a ny ekipa solida rehetrarehetra, mankahery hatrany tsika fa mino sy manantena fa raha ohatry ny Ambohimanarina daholo ny ataon'ny team eraky ny ka distrika, ary za mino fa efa miezaka manao an'izay daholo a, dia mazava ho azy fa premier tour ty a dia vitantsika zany a ny baolina amin'ny faha-9-ny volana novambra. Mazava zay fa miresaka Ambohimanarina tsika, boriboritany fahiny tsika, député Todisoa Andriamampandry, taitra be ny olona ny alina vao alina fa de inona ty doro pneu ty? Olona an'arivony, raha atao ny fanisana tsotsotra zany amin'ny ankapobeny hoe olona an'arivony niditra teny, nidina an-dalambe, nandoro kodiarana, hoe inona koa ty, ary miredareda ny afo araka ny hitantsika amin'ny sary io. Raha atao ny fanadihadiana de hoe tezitra ny olona fa hoe leo an'ny delestazy, misy problemana rano iny Andranomena, Ambatolampy sy ny sisa iny. Zao ny zavatra niseho alina zany. Député Todisoa Andriamampandry, ianao ny solombavambahoaka eny, inona no azo ambara momba an'izany? Ahoana ny fahitanao an'izany rehetrarehetra izany? Tena kivy amin'ity fitondrana ity mihitsy izany ny vahoaka, Rina, ary rariny loatra izy raha mirotsaka eny an-dalambe. Tena maizina le setroka sy le afo no manazava. Efa maly hariva io a. Maly hariva io. Maly hariva io. Fa tena hoe mangirifiry, miaritra ny fangirifiriana mihitsy ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Tsy Ambohimanarina rery fa ny Tsy vahoaka Ambohimanarina rery malagasy. fa ny vidim-piainana efa tena tsy zakan'ny vahoaka, ny vidina solika, ny frais, ny lalana potika daholo, ary ankoatr'izay ny tsy fandriampahalemana, ary indrindra indrindra ny délestage ity zany sy ny rano tapaka, indrindra fa eny Ambohimanarina izay nahavoafidy anahy. Maly de efa tsy tsiaritry ny olona intsony zany a, teny Andranomena fa tena androsako zaka ny olona, aiza ve ka misy faritra ao Andranomena 5 andro. 5 andro? 5 andro. Tsisy jiro? Tsisy jiro. De maizina? Maizina kitsoka zany ao anatin'izay. Eny Ambohimanarina rehetra ny rano de tapaka lava eny Ambohimanarina. Fa de inona loatra e? Ratsy nataon'ny Ambohimanarina anareo sy ny vahoakan'Antananarivo anareo, fa tena efa tsy rary mihitsy zany ny niainan'ny olona ao anatin'izay. De za zany a de miteny mihitsy hoe zon'ny olona no midina an-dalambe. Reny rehefa tezitra ny vahoaka, ary olona tena aman'arivo no nirotsaka zany a tao anatin'ilay izy a, de noho ny fahatezeran'ny olona de reny pneu sy doro reny no ataon'ny olona. Ao Andramimena ange ny toeran'le député anankiray e. Ny fokontany tokony handray andraikitra e. Ao anatin'izay ny fitondram-panjakana ny Jirama, ahoana kosa ny vahoaka ao amiko no ataonareo an'izany e? Fa tena efa tena trop ange zany e, simba daholo na ny radio an'ny olona, ny terekelin'ny olona, ny frigo amin'ny varotra rehetra tena tapaka daholo, tena Avy eo le izy tsy 220 volt rehefa volt fa tafidina hatramin'ny 160 volt ny Tena hainao tsara mihitsy. 140 volt rehefa le hariva. Ary tsy Andranomena ihany Inona koa fa i zany? Ambatolampy koa de nirotsaka an-dalambe. Reo zany dia fokontany a roa mitovy zany a ao anatin'izay. Efa tsy rariny e, efa tsy rariny le izy zany. Ary za zany dia ao an-damosin'ny vahoaka, rehefa misy matezitra amin'ny vahoaka de tezitra ihany koa. Tady teo zay be da be mantsy ny miantso: "Ah, alamino io, monsieur le député." Alamina ahoana? Na avy any amin'ny Jirama na ny any amin'ny ministera ahoana. Ah, nareo no tokony handamina ny fiasanareo tompoko, fa za de tsory fa ao an-damosin'ny vahoaka. Rehefa tezitra ny vahoaka ao amiko dia tezitra miaraka aminy aho, rehefa malahelo ny vahoaka ao aminy dia malahelo miaraka aminy aho, ary rehefa faly ny vahoaka ao aminy dia faly miaraka aminy aho. Ary ireo vahoaka ireo ange Any aminao foana izy no mandeha. Zay ny itiavana aty amiko e. TGV maro ange no nakany an-tranoko omaly e, omaly hariva e, hoe: "Monsieur le député, efa tsy rariny intsony ity." Ny tema moa zany ikama-vaoaso efa mikamoaka ao amiko foana. Misy tsy manao efa tsy rariny ity. Zay mifidy an'izao fitondrana izao. Aiza ny olom-boatendry, ny olom-boafidinay zay nifidinay tgv fa tsy mba mijoro. Fa ianao indray ty a no mijoro mijery ny zava-misy sy miantso ny jirama sy miantso ny tompon'andraikitra any amin'ny ministera hoe raiso le andraikitrareo zany a fa tena efa tena zava-doza zany no atao a ao anatin'izay. De iandrasana hetsika ohatr'izao ve ny olona? Zay vao mikoropaka inge ny jirama ry rina e, fa taiza hatramin'izay? De sao indray de hoe omaly ihany no alamina alina de androany a, fa de tsy ho zakanareo intsony no ataon'ny vahoaka anareo. Ary tsy hoe andramena ihany indray no alamina de Ambatolampy fa hoe mahatahotra ny olona ao fa 31 fokontany a jerevo daholo. Nefa ireo ahenoana fitarainana daholo. Mitaraina daholo zany ny olona na tsy fandriampahalemana. Mbola resahantsika zareo avy eo moa zao avy eo. Tena hoe miaina andriranantsy zany ny vahoaka an'Ambohimanarina amin'izao fotoana izao. Ary mahasoa mombaoka an'i Madagasikara de tsy Ambohimanarina irery ny niharan'ny tsy fandriampahalemana sy ny delestazy sy ny jiro tapaka eran'i Madagasikara. Izany mihitsy. Vao avy tany amin'ny faritra avaratra sy ny région Sofia iny a Rina. Tena mijaly ny olona. Iny lalana rehetra sy ny karazany iny potika tanteraka daholo. De mijaly ny olona. Ka dia amin'ny tena zany hoe reny ny sary a, reny ny zavatra atao a. Sao de mikitikitika ny vahoaka kely na ny ray aza. Hoe manina nareo ny mandoro pneu mirosaka an-dalambe. Ka raha tsy taitra, raha tsy taira vahoaka ohatr'izany ange nareo tsy taitra e. De mba raiso ny andraikitra e. Nareo ange ny eo e, ny fitondram-panjakana e, raiso ny andraikitra nareo ry ingahy ministera e, misy solombavambahoaka avy amin'ny IRD ange eo e, misy délégué ange eo, misy commune ange eo e, misy jirama ange, nareo daholo ange no mitantana ny jirama reo, ambany fiahian'ny ministeran'ny angofo ange zany e. Efa karamain'ny vahoaka. Karamain'ny vahoaka, ny hetra vahoaka no atao an'izany. Ny lalana, ny vidim-piainana, tsisy vita intsony nge, tezitra ny olona zany amin'izao fotoana izao, ka any ka vao mahita ny tena ny vahoaka irena dia any amin'ny tena daholo. Monsieur le député, mba teneno e, ny tsy fandriampahalemana, ny délestage, ny rano, ny vidim-piainana, ô ry vahoaka, raha mbola velona aina aho dia mbola miady ho anareo. Ao an-damosinareo foana ary tena tsy rary mihitsy izao zavatra mitranga anareo izao, ary aza manaiky lembenana intsony isika. N'inon'inona. Rehefa rehefa misy tsy fahafaliantsika dia izao afaka mirotsaka an-dalambe tsika maneho ny tsy fahafaliantsika. Any ivelany ange zany daholo e, zany ny demokrasia e, fahafahana zany e. Fa dia mampitandrina, droit absolu zany, sao dia misakatsakana amin'ny vahoaka zay misy eo na iza izy na iza. Amin'ny fahatezerana, matoa tsy adala akory ny vahoaka, matoa ny vahoaka manao an'ireny dia efa tsy zakan'ny vahoaka intsony a ny zavatra ataonareo. Za eo miaro anareo. 5 andro tsisy jiro. 5 andro. Enjana, ato Antananarivo. Eto Antananarivo renivohitra any. Maika fa any amin'ny faritra. Ary amin'ny dezaka be. Any amin'ny faritra tena mijaly ange ny olona any e. Mijaly, sahirana. Ao anatin'izany région zany ianao a maka any amin'ny route-n'ny Gamboa anao. Na any amin'ny route-na Tamatave, route nationale any Toliara, tena potika io malala. Ary niainako zany, zay nankany région Sofia teo, tena potika. Aiza ve rangako? Maevatanàna, Antananarivo, adiny 8. Adiny 8. Taloha vitanao ho adiny 3 sasany adiny 4. Ambondromamy ao Antsohihy, adiny 9. Ay, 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 ay. Lalana potika nefa filoha Ravalomanana nanao an'izany, ary zay no tsy havoazan'ny olona mino région Sofia sy ny région Sava sy ny région Boeny amin'ny filoha Ravalomanana ange. Diana sy ny rehetra Sy ny rehetra iny. Diana sy ny any atsimo sy ny RN2 mankany Tamatave iny, lalana ny azy nataony. Ary lalana nataony tokony hisy entretien nataon'izao fanjakana izao fa tsisy mihitsy ange, zao potika. Potika. Tomobilin'ny olona potika. Ny sprinter-n'ny olona potika. Rehefa potika ny lalana de very ny fotoana tokony hiasana. Rehefa avy eo koa, rehefa potika ny lalana de ny frais, miakatra ny frais. De tsy zakan'ny olona ange. Ny fambolena amin'iny faritra Sofia sy ny karazany iny, ny barazy tsy ataon-dry zareo. Filoha Ravalomanana no nanao an'izany farany. De de avela eo le izy de tsy hatsaraina le izy de mampalahelo zany a ny zavatra tahak'izay zany ny rina ka ny hamaranako azy dia vao haingana ity delestazy sy ny rano tapaka ity eto Madagasikara mihitsy zany fa tena mijaly ny olona. Ny promesse-nareo de eo anatin'ny 3 mois io, 6 mois io de vitanay, efa tapitra ihany ity ny mandat de vao mainka mijaly ny olona, vao mainka ake mihamitombo, mihamitombo, mihamitombo hatrany izy ireny e. Ka amiko zany a de fitondrana efa tsy izy intsony ity a ka mety aminareo a de mialà any daholo a fa tsy misy ilaina anareo na olom-boatendry io a na olom-boafidy. Mahitsy be izany tenenin'ny député Todisoa Andriamampandry ary izay no ilaina mihitsy amin'ny toe-javatra iainan'ny vahoaka amin'izao fotoana izao, izay le hoe fahitsiana izay, tsy mila zavatra pasopasohana intsony, tsy mila an'izany zavatra hoe amboamboarina izany ny Malagasy fa le milaza ny zavatra tena iainany ary mila vahaolana eo ny eo fa efa maty izy. Efa tsy mihinan-kanina izy. Zay anie no tena mahalaza ny zava-drehetra e. Fa ankoatran'izay député Todisoa Andriamampandry na ny mpanao gazety, izahay mpanao gazety ara gaga tamin'ny fanombohan'ny fivoriana ara-potoanan'ny parlemanta zany raha ny teo amin'ny anivonareo teo amin'ny assemblée nationale, fanombohana tamin'ny fomba ofisialy moa izy iny tamin'ny talata. Tamin'ity taona ity izany fivoriana ara-potoana dia betsaka izay fivoriana ara-potoana izay, fanombohana fivoriana ara-potoana teo anivon'ny parlemantera, anisan'izany ny Antenimierampirenena, fa tamin'ity dia nisy masoivoho vahiny tonga tao. Tsy dia fahita loatra izany na ny mpanao gazety ara gaga hoe inona ary izany. Tsy iray fa nihoatra maromaro izany ny masoivoho vahiny tonga tao. Ahoana na hoe inona ny fandikanao an'izany zavatra izany satria misy dikany izany. Matoa ny masoivoho vahiny manatrika ny fivorian'ny andrim-panjakana tahaka an'izany. Ahoana ny fandraisan'ny député Todisoa Andriamampandry an'ireny zavatra ireny? Ia. Ny voalohany aloha lasa resabe mihitsy ilay izy. Resabe mihitsy. Ny voalohany aloha dia manana ny fiandrianam-pirenena antsika aloha tsika. Itsika eto Madagasikara. Izay izay ilay atao hoe souveraineté. Ny faharoa manarak'izay a, dia reny dia fampisehoana ny fitondram-panjakana ivelany zany hoe ah misy andrim-panjakana eo a, ny assemblée nationale de hoe misy vazaha eo de hoe areo fa miaraka amintsika ny vazaha. Miaraka amintsika izy amin'ny fanampiana antsika izy ao an-damosintsika izy ao anatin'izay. Zay le dia werawera e. Dia le ohatran'ny hoe fasady, fasady fotsiny dia aseho ery aloha ery. Dia aseho ery aloha ilay izy. Nefa rehefa tena hoe mamakafaka sy mandinika isika. Inona no ataon'ny vazaha? Matoa izy tonga ao, na ianao aza niangavy, ny filohan'ny Antenimierampirenena moa dia niteny hoe noho ny fiangaviana hozy izy dia hoe mba tongava ianareo. Fa matoa izy tonga ao koa nge dia izao e, fantany fa misy zavatra tsy mandeha. Ny hery eto amin'ny tany sy ny firenena. Ary matoa izy mijoboka mijabaka amin'ny raharahanao sy inona moa mpanolana ange ny antenimiera iam-pirenena e. Fa matoa izany no mijery an'izay dia fantany fa misy zavatra tsy mahomby ao. Misy corruption ao, misy fanodinkodinana ao, be dia be ange izay fanampiana azo izay e, fa tsy nitera-bokatsoa ho an'ny vahoaka malagasy e. Voaviana zao tsika tamin'ny covid ireny, firy millions de dollars no azo? Niteny mihitsy ry zareo hoe tsy mazava izany. Ahoana ny fampiasana an'ilay vola? Ahoana ny fampiasana ilay vola? Mbola mampimenomenona an-dry zareo. Hatramin'izao io a! Hatramin'izao mbola mangataka ny mangarahara izany ry zareo ao anatin'izay. Fa maninona no tsy omena ilay mangarahara? Ireny izany dia midika hoe fahamenarana ireny. Ary misy nge ambassadeur tsy teo le ambassadeur le tena hoe le firenena matanjaka e, fa solontena no alefany. Maninona ary tsy teo daholo izy grand complet, misy antony ao. Misy antony ao. Ary reny zany a dia ho tsika fon'ny olona mihitsy zany zao, manomboka izao ny lalàna zay ho ataonao na ny fitantanana zay ho ataonao Satria tena hoe tena kivy izy, kivy zany a ny firenena fa ny ivelany, marina fa hoe firenena afrikana no tena betsaka tao zany nanara-maso, na tonga tao ny arabo fa misy koa zany ny eoropeana, fa tadidio fa ny eoropeana tsy tao a, nefa ireny tena manampy antsika amin'ny resaka fifidianana, fa ny olona zany dia mametraka ihany ny olona hoe aa misy ahiahy ao. Misy ahiahy zany ao am'ireo mpiara-miombona antoka ireo amin'ity fanjakana ity. Ary ny resaka ange efa mandeha zao e. Efa tsy tafavoaka ny baolina de tady hanao transition ange ry zareo zao e. Efa mandeha zany resaka Tady hanao tetezamita ry zareo am'zao fotoana zao. Ka reny zany reny fahatongavan'ny vahiny reny dia midika ireny fa tsy mianana ny fiandrianam-pirenena intsony ny vahoaka malagasy sy ny fireneny ary reny fahatongavana reny dia ahafahan-dry zareo tsara manara-maso ny ao anaty vilany, ny tetibolam-panjakana hoe tsy milamina reto. Misy zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny eto. Hitan'ny olona daholo ny lamba maloto. Hitan'ny olona daholo zany ny zavatra lamba maloto zany ao anatin'ireny. Fa reny zany dia nieritreritra zany ry zareo, tsy takatsika zay. De mieritreritra izy hoe tonga le vahiny a, de ho tapina ny vavan'ny mpanohitra sy ny vahoaka. Vao mainka mahatezitra zany a, sy mampalahelo ny zavatra tahaka ireny. Aiza zany ny fahatongavan'ireny ve zany dia nisy fiantraikany mivantana ho an'ny vahoaka tamin'ny talata maly sy androany? Aiza? Tsisy! Ny nivoaka izao ny zavatra tadiaviny dia tsy zavatra ivelany intsony hoe. Maizina ny tanàna ry Ambohimanarina. Fa ny fantany izao dia hoe tany Ambohimanarina izao sy eto Madagasikara, eto Antananarivo, maizina ny tanànany, tsy mandeha ny jiro, alefaso ny rano, tsy misy ny vola, ny vidim-piainana miakatra, ny lalana tsy misy vita, ny tsy fandriampahalemana. Ny barazin'ny rano tsy vita, zany ange tadiavin'ny olona zao e, ny zanany tsy mianatra, ny sakafo zara fa mihinana ny vahoaka, ny asa tsy misy. Iny no tena goavana. Any zany no tena hoe tadiavin'ny olona zao, betsaka ny chômeur, ny tsena tsy mandeha. De aiza ary zao? Ny mpanao asa tanana zao, ny mpanao soudure, maty foana ny jiro, maty nge ny asany e. Ny mpanao volo, ny mpanao asa tanana rehetra rehetra. Voa mafy nge izy e! Ny fanjakana angaha mijery an'ireny? Inona no mba zavatra ataony zany am'zao fotoana zao? Zany nge tadiavin'ny olona zao e! Mpivarotra mitsonika ny glace tao any sisa. Tsisy! Dia tena mampanahelo aloha izy. Tena mampanahelo. Ny trondro masiso maty le congélateur. Hainao tsara mihitsy nge le izy. Tena eh, fatiantoka tena tsy hitanao. Mijaly le vahoaka e. Ary mbola tsisy vahoaka mijaly zany a am'zao fotoana zao. Ka zay zany ny fandikana an'ireny zany Rina. Hoe reny zany a dia fanaovana tsinontsinona ny andrim-panjakana ary ahafahan-dry zareo koa zany iny manara-maso akaiky ny fizotrany ny vola rehetra zay tadidio a fa ny aide budgétaire antsika nge mbola ampahany maro mbola fanampiana avy any ivelany e. Daholo. Zay zany hoe tokony haintsika zany ao anatin'ireny. Koa dia tokony handray andraikitra ho azy zao fitondrana zao. Marina fa 4 mois sisa. Efa 5 taona sy tapany kely zay ny vita e. 4 mois nge sisa e. De mametra-pialana ny filoham-pirenena amin'ny volana septembre. Efa mey tsika zao, koa io mai, juin, ray volana. Efatra sisa. Juin, juillet, août, 4 volana sisa de mametra-pialana ny filoham-pirenena. Raha mbola sahiditra. Anao ny fifidianana amin'ny volana novambra. Ary mbola resahako. Hoe sao dia hodikodina amin'ny tetezamita indray. Zay, Ahoana ny fialana zay no tiany amin'ity, atao. ahoana? Eh. Fantany izy fa hiala ao anatin'ny 4 mois. Rehefa miala mantsy izy ke de olona tsotra e. Sahala amin'ny olom-pirenena tsotra izy. De fantany izy fa sarotra anazy no alany azy amin'izay noho le zava-mitranga de tadiaviny horitina tetezamita. Satria tsy zakan'ny sainy mihitsy hoe mihamiakatra ny kaotin'ny filoha Ravalomanana sy ny tim sy ny mpanohitra amin'ny ankapobeny. Ny faharoa, le député tao aminy Siteny, zay mazakaka député sy mitety faritra maro, be olona koa ny azy, tsy zakan'ny sainy mihitsy sy ny fon-dry zareo, satria nge ny vaton'ny TGV, ny vaton'ny IRD zao ke mizara roa amin'io e, mizara telo akory ary, sady hifidy ny honorable Siteny ny olona sady hifidy any ny MMM. Zany mbola Ny hisy azo koa, eh. raha hilatsaka izy de mizara karatra zany ny azy ny vatony. Fa Ahoana tsara mizara karatra? Eh, mizara de tsy zaka sel izy. Eh, de zay no tsy Satria ny mampato- mifidy TGV zany zao a, nifidy Andry Rajoelina. Eh. Nefa le tao anatiny zany zao efa mipasaka. Misy an'ny Siteny. De mbola misy MMM. Io raha mahita io ko. De mizara telo zany farafaratsy aloha fantatra am'zao. Fa mety mbola hisy hafa koa zany io. Nefa ny tim de tim ihany, filoha Ravalomanana, mipetraka ny base ary efa betsaka ny olona resy lahatra sy ny olona niova fo hanohana ny tim sy ny filoha Ravalomanana. Ka zay ke teneniko anao e. Raha mandinika ny lojika zany de premier tour io de vita mazava be mihitsy. Ary raha hisy deuxième tour io, tsy izy mihitsy nanao deuxième tour. Tsy filoha Andry Rajoelina mihitsy nanao deuxième tour a. Ny olona nge mahita e, misaina e. Miaina ny fantatry ny olona ny zavatra iainany taloha sy ny am'izao fotoana izao e. Ary mandika ny zava-misy hoe Mandika zao ny dikany ary de io, vao zao ny mainka tsy dikany io. zakan'ny saina zany a. Le popularité miakatra ny filoha Ravalomanana sy ny Siteny sy ny ekipany. Zay ny mpifidy an'i Andry Rajoelina sy ny tgv dia any amin'ny Siteny daholo ny ankabetsahany. Fa misy koa ny tgv lasa mivadika manohana ny président Ravalomanana Be da be. araka ny teneninao teo le Dia tsy tari-taiza zakan'ny moa. saina ao ilay izy. Tsy zakany mihitsy zany ao anatin'ilay izy dia mampa dia zay no ataoko hoe aza tratra farany eo a. Mbola mamerina zany zay. Aza tratra farany eo. Fa dimy dia zao dia mahaiza mamindra ny tongotra, mahaiza miala 4 bolana sisa. Fa de efa miteny aho zay fa hatrany amy base, hatrany aminareo any amin'ny fokontany no tiako tenenina am'zany a. Sodeny de zao, nareo any amin'ny fokontany tompon'andraikitra, ny commune, ny faritra, ny distrika, ny faritra, ny solombavambahoaka, membre ny gouvernement zay akaikikaiky any amy présidence any, mahaiza mamindra, mamaiza miala fa 4 volana sisa fa miodiny io globe io e. Tsisy maharitra mandrakizay ela tamin'ny fitondrany zany. Tady io fa hoe l'histoire est un éternel recommencement. Zava-misy tany aloha no vety, tsy misy maharitra eo, de miovy io, de ho aiza anao avy eo? Fa de mahaiza miaraka amin'ny vahoaka, mahaiza manao lecture politique ao anatina fiarahamonina sy ny raharaham-pirenena, fa mafy ny azo anareo a zay tratra farany ao. Fa de efa mitena zay, efa nampitanana zay a, ampitiavana sy ampamendrehana no lazako an'zany. Matoa mitena an'zany, miresaka amin'ny olona maro be sy tompona andraikitra maro be ao anatin'izay. Iny ary, mazava zay. Fa akoatra amy maha député moa zany ny solombavambahoaka Todisoa Andriamampandry a, eo ihany koa ny mampandinika fiarahamonina azy a, mpampianatra ihany koa izy a. Be de be zany ny andraiky ny zany hoe any amin'ny tontolo ny fanabeazana, any amin'ny fandinihana ny fiarahamonina. Ino ty resaka hoe roro miparitaky ty, député Todisoa Andriamampandry? Resaka hoe roro, zava-mahadomelina zany, de mahazo vahana any anivon'ny tanora le izy. Ny filohan'ny Antenimieram-pirenena tamin'ny fanokafana ny fivorianareo a, Madame Christine Razaimahasoa, ny ndresaka momba an'io, fa de mampivarahotsana zany a ilay izy. Ka zao ny fipetrany hoe amy mampandinika fiarahamonina anao indray, ahoana ny fahitanao an'io hoe roro mahazo vahana eny anivon'ny tanora malagasy, mampitahotra? Ya, tena ny roro zany dia zava-mahadomelina azo avy amin'ny hoe héroïne zany izy ty, de nafohezana hoe de gasina de hoe roro. Roro ity, roro ty zany a dia manimba ny olona, ary ny tena mirona am'ity zany za am'izao dia ny tanora. De malasa eritreritra le izy, satria am'izao akaiky fifidianana zao dia mampalasa saina. Ary ny tsoaka-kevitra voalohany zany zay mipetraka hoe fanininin'ny mpitondra atao ve izy ity, satria Satria misy mpitondra eto. Voarara. Voararan'ny lalàna. Lalàna mihitsy zany a ny fampidirana ny zava-mahadomelina sy ny fifohana azy a na mitsindrona azy. De maninona amin'ny firenena eto Madagasikara? Ka zay indrindra hoe maninona izy no feno eto Madagasikara, fa tany tsy misy fitondrana fe izy ity? Fa maninona no zao vao tena hoe aparitaka le izy a, fa akaiky tsinona ny fifidianana? De manontanytany tena zany isika hoe sao de fanina aparitaka izy ity a, de rehefa manao an'io ny Normal be le fanontaniana. Na ny lahy na ny vavy, dia asiana ny crise, de akorotanina ny fiarahamonina zany. De tetezamita. De lasa tetezamita izy a, de reny olo reny zany a no anakorotana, satria ny tanora no maro anisa, satria tsy mahatsapa ny tenany intsony izy. Lasa mitapy. Tsy mahalala ny zavatra atao intsony izy zany ao anatin'iny a, de lasa mora Tsy mahafehy tena intsony. Entanina zany a any amin'ny zavatra ratsy, any amin'ny fikorotanana ray zay. Ny faharoa, ny tsoa-kevitra zay mety hitranga koa zany a ao anatin'izay dia feno fahantrana sy fahalovana ny firenentsika. Rehefa mahantra ianao dia ny tanora tsy manana asa tsinona, tsy omena asa, tsy misy ny famorana asa, mipetraka fotsiny izy, mitaingy tamboho izy, mirenireny izy, tsy mahita zay atao izy. De zao mandeha le saina de hoe aiza le izy koa moa zany a miparitaka? Ny fitondrana zany de tena hoe tsy miaro an'izay, tsy misy lalana mihitsy zany iarovana an'izay, dia mitsindrana le olona dia manao an'le izy. De rehefa manina izy zany de ohatrany hoe mitsikevaeva, nefa tsy maintsy mila an'iny isan'andro. Rehefa manao iny indray mandeha anao de tsy maintsy mila isan'andro e, nefa ny manao an'iny farafakely ny vola 5000 ary hatramin'ny 1000. Aiza no ahitan'ny tanora an'izany? Tsy an'asa izy, ny ray aman-dreny a sahirana, de tsy maintsy mamaky trano izy, tsy maintsy manendaka izy. Satria hoentin'le zavatra. Mitady an'izy. Ary hitantsika angamba ny amin'ny radio sy ny télé sy ny haino aman-jery, betsaka ny vavolombelona ty témoin anatina ankohonana, fianakaviana, hoe ny ao an-trano aza no aripany, amidiny daholo zany zay aripaka ao an-trano ahafahany manam-bola manao an'le izy. De rehefa ripaka ny ao an-trano de mandripaka an'izy a. any amin'ny fiarahamonina reny zany a, dia cause na pauvreté daholo reny. Zany hoe ny fahantrana koa zany a dia mitarika zany a ny tanora indrindrindra zany a voasariky reny. Ka matoa reny misy, de tompon'andraikitra voalohany am'izay a ny fanjakana, de ao anatin'izay zany a ny mpitandro ny filaminana. Ry miteraka tsy Tokony. fandriampahalemana. Anaraka an'ireny, anara-maso an'ireny, satria miteraka tsy fandriampahalemana le izy. Ao anatin'ireny zany a ny voalohany ianao ry segy misy ny ministera ny filaminam-bahoaka, ny foloalindahy reny zany. Tokony ny fanjakana anke no mi-gérer an'ireny, tokony asan'ireny ke zany e, de tokony hoe hiaran'ny lalàna, tokony tsy tafiditra eto kory zany, ary tokony hoe hiaran'ny lalàna mihitsy zany zay mampiditra an'ireny. Ka mibanaka koa ne zany le Mibanaka le izy nge. Le sistantsika. Ka zay nge ny tenako anao. Ka mbola nisy an'izany sao de ny héroïne. Ampetrao-kevitra voalohany le izy hoe tena fananina passoire. Ah, na misy resaka bizina koa io, satria misy vola io a zay mampiditra anay, de misy pourcentage ho an'ny mpitondra. Na hoe tambajotra. Zay lasa any réseau, am'zany zay nge le izy. Réseau ohatra zany. De zay zany le izy hoa reo anankiroa reo zany a ny zavatra hoe analyse ao anatin'io. Fa na inona na inona zany a dia tsy maintsy tompona ndraikitra voalohany am'izao ny fitondram-panjakana am'izao fotoana zao. Tokony raràna zay olona ia mampiditra an'izany, na tambazotra io na inona, misy tambazotra io, ny olona le tanora zay mampiatra an'ireny tokony hisazy tena hoe ataonao zany, fa manimba an'le ankorana ngeny izy e, manimba ny fiarahamonina, manimba ny fianakaviana. Aiza zao ny andraikitra sy raisina zany a ao anatin'izay? Ka zay zany a tokony andinika ary tokony handray fepetra aingana de aingana ny fitondram-panjakana am'izao fotoana zao a, fa mamotika Le fitondrana anie zavatra hafa mamay azy. Iainantsika izy, fa zavatra hafa mamaiky rehefa ity roro ty zavatra tena hoe manimba ny fiarahamonina ary manimba ny tanorantsika io, fa de na vavy na lahy zao a de mirona any am'izay daholo. Ka zay zany no tokony andraisana andraikitra, fa zao eo de mirehareha hoe za bâtisseur. Nahazo lauréat. Nahazo lauréat, nefa Nefa ny jerevo zanaky ny gasy ato ny potiky. Tambazotra sy ny zanaky ny gasy potika. Itsika zao ny fahadimy amin'ny farany nge zao e. Firenena efatra mba resintsika eto ambonin'ny tany. Eto ambony tany, nefa misy firy aman-jato ny firenena eto ambonin'ny Ah, tany. zay mihitsy zao ny Raha misy hoe tarehimarika eto farany. Afrika ny champion tsy Paul Kagame. Ah. Han? Zao mezany 200. Jerevo ny any Maroc. Ah, zany efa lasa lavitra zany. Han? Mandroso. Fa itsika ve de i Sénégal, fa tsika de kila eva, de zay le hoe oeraoera ho ampihetsaka ao anatin'le izy. Mampanahelo izy hoe ao anatina fahantrana ny gasy, de vao mainka avy anao irery sahala amin'ny hoe manivaiva, manotsinotsinona ny malagasy a ny zavatra tahaka ireny. Raha be ve ny orinasa vitanao mananina, mbola vao mainka betsaka ny Tsy an'asa. tsy an'asa e. Zay fotsiny ngila izy. Zay fotsiny. Logika an'le izy e. Fa zavitana ny vahoaka efa taona sy tapana zao, tsy voavitaka nareo an'izany intsony ny vahoaka. Vao mainka ny zavatra ataonareo zany a mahatezitra sy mampalahelo ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny. Eny ary, de eo resahantsika ny resaka hoe Tiako Madagasikara. Ianao moa ny faraparany teo a nandeha nankany avaratra tany amin'ny faritry Sofia iny tamin'ny hoe congrès paritra mitohy izy io, ary io nga tsy mijanona intsony io fa dia congrès paritra Tiako Madagasikara. Dia amin'ity faran'ny herinandro ity zany zao a hoe Atsinanana, Analanjirofo, any indray ny mason'ny rehetrarehetra. Inona ny azon'ny député Todisoa Andriamampandry ambara momba izay? Ya, io moa zany a, tsy maintsy mifandamina ny samy solombavambahoaka zany ao anatin'iny a, sy ny birao politika. Ny solombavambahoaka moa zany de ao anatin'ny birao politika, fa ny birao politika zany a, zay atao hoe exécutif a, dia miaraka amin'ny filoha Ravalomanana foana, fa ny solombavambahoaka zany no mifandamina arakaraky ny fotoana, de efa misy zany a fiara-miasa amin'ny samy solombavambahoaka. Ary ny tenako moa zany a tamin'ny herinandroany dia tsy teto a fa 3 andro tany amin'ny faritra avaratra sy ny région Sofia iny zany a, zay nanotrona mivantana ary nihaino mivantana ny vahoaka tany a, de hitantsika fa mahavelom-bolo e, mahavelom-bolo, fa eraky ny lalana ianao a vao henon'ny olona fotsiny hoe any filoha Ravalomanana, hitantsika amin'ny sary zany, amin'ny vidéo a, tena mihazakazaka ny Vao tsy lio tsofina fotsiny hoe Tena any. Ary za ary tena niresaka amin'ny manokana mihitsy hoe: "Monsieur le président, sambatra ianao a." De fa ahoana hozy izy? Ahoana ianao mitondra miteny an'izay eh? Sambatra ianao a, fa ahoana? Tena mamiototra ianao, tian'ny olona ho ianao. De zao ny teny namaliny ahy hoe: "Manarano ny diako", hozy izy, "dia tian'ny olona ohatr'izay koa ianareo." Satria fantatry ny olona le fitiavan-tanindrazana zay nataony a, ary tena hitanao mihitsy izy hoe vao migadona dona daholo ny olona rehetra, na tantsaha io, na mpiasam-panjakana io, na ino, tsisy artiste. Mihazakazaka mihitsy hitanay amin'ny sary teto. Ary iny région Sofia sy ny Sava rehetra iny zany de tadidin'ny olona hoe taminao ange io lalana io e. Fa zao zao aiza? Potipotika, tsarovan'ny olona zany le izy. Ny barazy ange taminao e. De tonga de mifantoka ao an-tsain'ny olona zany hoe ah, i Dada miverena ianao ao anatin'izay. De tany zay, ny tany tany Antsohihy sy maro karazany iny, nandalo am Port Bergé iny sy ny karazany iny a, mampikony, Ambondromamy fa tena fientanan'ny vahoaka. Zany hoe ho an'ny filoha Ravalomanana. Ny kongresy moa zany de hitantsika ireny ny olona be da be, ary isaorako manokana ary ataoko kokoa manokana nareo vahoaka rehetra any amin'ny région Sofia rehetra rehetra fa maha-te-hidera ary mahafinaritra ianareo ary efa resy lahatra nareo a fa i filoha Ravalomanana zany no tokony apetratsika eo, satria ny teninareo zany de hoe zay anankitelo zany tena nitiavan'olona amin'ny filoha Ravalomanana, hoe ny lalana ianao ny nanao azy, ny vidim-piainana tena niaina ny olona, ary nisy ny famoronana asa sy ny fijerevanao ny tantsaha. Ary misy porofo daholo zany fa tsy hoe Zay zany a. tenenina fotsiny. Ny tena hoe tsy anadinoin'ny olona ny filoha Ravalomanana. Koa dia mankasitraka tao anatin'izay, ary isaky ny zay andehanana zany a, ny congrès zay andehanana dia vahoaka. Tsisy hoa, tsisy faneriterena, tsy vidiam-bola, tsy misy t-shirt, salamin'ny sasany, fa tena hoe fitiavana zany a no andanan'ny olona ao anatin'izay. De zao misy zany de mbola any amin'ny faritra Atsinanana iny indray sy région Analanjirofo iny indray zany a no alehan'ny filoha Ravalomanana, dia ahafahana zany hoe miresaka mivantana, ahafahana mifampitaiza, ahafahana manamafy tsara ny foto-kevitra sy manentana ny olona tsara ny amin'ny lisi-pifidianana, sy ahafahan'ny ny TIM rehetra zany a mijoro tsara. Ary tsy ny TIM rery intsony zao, efa betsaka zao ny fikambanana maro a manohana ny antoko TIM am'izao fotoana izao a. Koa dia mankahery antsika rehetra zany any amin'ny faritra maro rehetra rehetra any zany a, fa dia miara-misalahy hatrany antsika, ary misy manantena fa irahina hatrany antsika ka tena metraka zany hoe fampandrosoana sy ny fahamarinana zay zany a afaka volana vitsivitsy. Mazava tsara mihitsy zay, fa rehefa mahazatra moa zany, rehefa ny député Todisoa Andriamampandry ny eto a, rehefa mamarana ny anjarany izy a, de misy an'ilay antsoina hoe teny fohy sy mazava, TFM. Pyramide de Kelsen inona zany? Pyramide fantatry ny olona de ny pyramide any Egypta na koa le misy pyramide hafa ihany koa, Louvre ihany koa, ohatra mipaozy. Pyramide de Maslow. Maslow zany no fantatry olona, fa ty hoe pyramide de Kelsen zay no mampiavaka ny député Todisoa Andriamampandry miara-manonja eto amin'ny MBS Radio Mada. Ankoatra ny famakafakana de mitondra ihany koa fa fanampim-pahalalana zava-dehibe zany no mampaholy mandroso antsika, fa tsy araky ny eritreretin'ny sasany hoe eo de vendrana de tsy mahay ninino eo de ahodikodina atsy, fa ny olom-pirenena tompoka amin'ny olom-pirenena azy mila mahafantatra ny zavatra rehetra arak'izay azo atao mihitsy. Député Todisoa Andriamampandry, pyramide de Kelsen, teny fohy sy mazava, ndao ary zatsisy. Ya, amanako ny 5 minitra farany zany eto a, de hoe pyramide de Kelsen inona zany? Ny tena nampianarina ny mpianatra eny amin'ny université moa zany dia pyramide de Maslow. Io moa zany efa haintsika hoe mety tomboka aty ambany, de misy natao hoe besoin physiologique vitsy zay a, de misy natao hoe besoin de sécurité a, de misy koa zay de miakatra any amin'ny besoin d'appartenance, de miakatra makany amin'ny besoin d'estime, ary ny ary amin'ny farany ary a faratapony a de misy natao hoe besoin d'accomplissement. Fa ity indray zany a Ty hafa mihitsy. Inona zany hoe pyramide de Kelsen? Rehefa miresaka pyramide de Kelsen isika dia tsy maintsy miresaka tsika ny atao hoe hiérarchie des normes, tsy afa misaraka zany reo. Ny voalohany zany dia misy natao hoe bloc constitutionnel, zany hoe ao anatin'io zany ao a dia lalam-panorenana ny voalohany a ery amin'ny tendrony ery. Ny faharoa zany ao anatin'izay pyramide de Kelsen zay dia tsy maintsy misy natao hoe bloc conventionnel. Ndraisana ao anatin'izay zany a, dia ny faharoa manaraka azy dia reny le hoe traité, convention internationale reny. Manarak'izay zany a dia rehefa vita le bloc conventionnel dia fahatelo dia misy natao hoe bloc législatif. Mikohatra tsika ohatra hoe loi organique, sahala amin'ny loi de finance reny zao a anatina loi organique, misy na koa natao hoe loi ordinaire, ary misy ny atao hoe ordonnance. Ny fahaefatra. Manaraka dia misy ny atao hoe principes généraux du droit, zany hoe reny zany a le règle non écrite-ny, non écrite no ny filaza azy. Ary ny farany mamarina azy de misy ny atao hoe bloc réglementaire. Io ndray zany a de reny hoe ka décret, arrêté, circulaire zany. Izay zany a mandafitra ny atao hoe pyramide de Kesslen, zany hoe Kesslen. Misy anaky dimy eo zany le izy a, dia le nresahako teo a, ny bloc constitutionnel zany no voalohany, bloc conventionnel, bloc législatif, ny principe généraux de droit ary ny bloc réglementaire. Reo zany a no atao hoe pyramide de Kesslen zay tsy maintsy tsy maintsy iainana eo amin'ny tany anankiray zany a. Reo zany ny hiérarchie zay tsy maintsy arahana, hoe isany ambony amin'ny alalàna, de reo ny tany saiko atsika rehetra. Mitondra inona ho anna firenena sy ny fiarahamonina? Mitondra raha tena hoe état de droit zay indrindra sy bonne gouvernance zany a ny fanarahana an'ireo. Zany hoe ny ka décret ke ohatra sy ny circulaire sy ny arrêté ohatra ao anatina bloc réglementaire tsy ambony noho ny loi organique mihitsy zany. Zay de zay zany de fampianarana atsika olona rehetra sy ny mpitondra mba hanaja ny lalàna sy ny rafitra zay misy eo amin'ny tany sy ny fa firenena. Rehefa misavoritaka reo na misy mifampitsabaka reo de Azonao tsara misy le zay zany, fa ny eto amintsika zany lasa ny ka décret ndray a sy ny circulaire ndray a no ambony noho ny lalam-panorenana. De zay zany a ny antony resantsika an'le gouverneur io zao anisy pyramide de Kesslen reo. Zay indrindra zany le izy, de tokony ay zany a ny manavaka ny hiérarchie andreo. Eny ary, mazava zay. Isaorantsika ny député Todisoa Andriamampandry nitondra zay fanazavana maro samihafa zay. A teninao farany ary? Ya, ny teny farany moa zany dia mirary soa atsika, mankasitraka atsika zany a naharitra ia izao miara-manao soa, ary mbola misy fahiny zany io a, mbola misy kamadamo ary mbola isy koa ho avy eo ny honorable député Rastany zay iarahabaintsika sahady ko fa am'lahady ny anniversaire-ny 7 mai, mifafanaraka mantsy ny anazy sy ny zanako, de tadidiko tsara fa de mirary soa anazy sahady a am'lahady zao. Ary be anniversaire. Ho ela velona, ary tena alahady mihitsy zany a. Anniversaire ny enina aloha Ravalomanana zao 3 E samy taureau zareo, dia engany mba ilatsahan'ny fanamasina mihitsy zany nga honorable député, fa am'lahady mihitsy ny azy no mitotona zany a. De ho hita eo zay ataony amitsika zany ririna na isy invité spécial na ahoana na amin'io, fa de mirary soanao zokilahy a bogosy a, dia ho tahian'Andriamanitra hatrany a ianao sy ny ankohonanao zany a am'izay, ary hitombo fahasoavana hatrany a, hitombo fahasalamana, ary de mirary soa koa ho antsika vahoaka malagasy rehetrarehetra koa. De misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Isaorantsika ny député Todisoa Andriamampandry mitondra ny zay fanazavana sy famankavakana maro samihafa izay. Zay le teneninay hoe tsy lany andro mihitsy ianao manaraka ny miara-manonja zay MBS Radio Mada, tsy lany fotoana ianao fa mahazo izay mendrika ho antsika mianakavy. Le farany teo zao de hoe pyramide de Kesslen. Ay zany mahatonga an'ity raharaha eto amin'ny firenena eto Madagasikara ity mandeha amin'ny tsy fahalehany dia tsy voarakaraky ny tokony ho izy, zany hoe pyramide de Kesslen izany hitantsika am'izany. Ary ireo firenena izay matanjaka mandroso de manaraka amin'ny antsipiriany anio ty raharaha-pirenena tyany tsy mandehandeha fahatany e, fa misy ny hoe tena tsy maintsy arahana mba hitondra any amin'ny fampandrosoana eny. Ary tompolahy sy tompo vavy tsara ngamba de efa omen'ny teknisianina toromarika ao ambadika ao a ny miakatra manaraka indray zany dia ny eo anivon'ny hetsika pro Ravalomanana zay no andaminantsika azy. Tonga de raisitsika ny eo anivon'ny hetsika pro Ravalomanana amin'ny alalan'ny ramatoa Hary Liva, dia hitondra fanazavana maro samihafa izy a momba ny zay hoe hetsika pro Ravalomanana izay, indrindra moa momba nyity resaka hoe lisi-pifidianana ity, satria zany hetsika pro Ravalomanana zany dia tena hoe hetsika de tena mihetsika fa tsy matoritory, tsy mipetrapetraka. Ilay teny atao hoe slogan moa amin'izao fotoana izao manoloana an'ity lisi-pifidianana tsy hita izay ilazana azy ity. Tsy hoe tsy hita izay ilazana azy fa mandeha amin'ny tsy falehany, hidisoana ny momba an'ilay olona, ilay olona efa nisoratra anarana tary amin'ny ceni tary tany amin'ilay carnet iny dia avy eo tsy any anatin'ny lisi-pifidianana dia lasa mifanilika ny eo anivon'ny ceni sy ny fokontany, hatrizay ny tompon'andraikitra amin'izany dia lasa miteraka fifamaliana eo amin'ny samy Malagasy. Ka ny hetsika Pro Ravalomanana dia mandray andraikitra tsy mitamatama fa tonga dia efa manao izay azo atao mihitsy amin'ny fanaraha-maso, fidinana mihitsy eny amin'ny toerana rehetrarehetra eny, anivon'ny fokontany rehetrarehetra eny, tsy eto Antananarivo ihany fa ry zareo moa efa misandrahaka manerana ny Nosy satria Tena asa tana-maro izy ity, ity resaka lisi-pifidianana ity. Eo ny Tiako Madagasikara, fa eo ihany koa ny sehatra hafa izay mandray andraikitra. Faly miarahaba anao Ramatoa Arliva. Aiza ho aiza ary izao ny atao hoe fandraisana andraikitra ataonareo amin'ity resaka lisi-pifidianana Zay a maha be resaka ity. Ndao ary zantsy. Faly miarahaba anao Rina dia faly manaraka ny faly miarahaba ny mpanaraka ny miara-manonja manerana Madagasikara. Ny HPR dia tena ny atao hoe HPR hetsika pro Ravalomanana dia tena mihetsika tokoa ary tena mihetsika mafy mihitsiny indrindra indrindra eo amin'ity resaka eo manodidina an'ity fifidianana ity. Ny tena imasoanay moa izany dia eo amin'ny fanentanana voalohany indrindra ny ny olom-pirenena tsirairay avy izay hidinana ifotony isan'andro isan'andro isan'andro. Ary efa nahavita fidinana ifotony izahay izao efa 50 mahery manerana an'Antananarivo. Dia ny tena imasoanay izany dia manentana ny olom-pirenena Hisoratra anarana aloha amin'ny lisi-pifidianana dia hanara-maso, hanara-maso ny anarana ao anatin'ilay lisi-pifidianana mba tsy ho diso, mba tsy ho latsaka, mba tsy hiverina indroa, mba tsy ho hita intsony ilay olona efa maty efa nandritry ny fianakaviana efa maty nandritry ny 4 taona, 5 taona toy ny teo aloha mbola hiverina ao anaty lisitra ihany. Izay angamba ny tena tena imasoanay aloha izany izao. Nanao ahoana ny vokatra, inona ny zavatra tsapanareo teny teny rehetrarehetra teny hoe in-dimampolo izay efa efa misy hay mahery a, inona ny zavatra hoe tena tsapa izany eny anivon'ny fokontany rehetrarehetra any ity resaka lisi-pifidianana maha be resaka ity a, ankoatran'ireny efa mandeha amin'ny vaovao, tsy eto amin'ny MBS ihany fa amin'ny Tena maha be resaka, tena maha be resaka tokoa Rina satria be dia be ny zavatra hitanay sy tsapanay teny amin'ny fidinana ifotony teny. Be dia be, be dia be e, be dia be zany le ohatra hoe misy olona dimy ao an-trano, anankiroa ihany no voasoratra, voasoratra mazava ao anatin'le izy fa ny sisan'izay tsy hita na. Le lisi-pifidianana le any amin'ny fokontany io. Le any amin'ny fokontany io, de efa manomboka, efa manomboka, efa manomboka tsy hita zany le anaran'olona sasany ao an-trano. Ohatra koa anankiray koa zao nisy fokontany nalehanay, Nitsidihanay. Tsy namela anay naka sary mihitsy moa ilay fokontany izany. Tsy fantatro na tena misy lalàna hoe tena misy lalàna tokoa ve tsy afaka maka sary an'ilay liste iny fa tsy navelany mihitsy izahay. Dia nitondra olona mihitsy ilay olona ilay ilay olona izay tsy tafiditra tao anatin'ny lisy lisi-pifidianana izany no entinay an-tanana mihitsy hoe Hoe io ary ilay olona. Io ilay olona io an. Dia noraisin-dry zareo moa ilay izy dia voasoratra ara-dalàna ilay izy. Manana porofo, manana sary, manana vidéo. Zahay isaky ny midina ifotony dia manana manana porofo fa tsy tantaraina fotsiny le izy fa manana porofo foana zahay isaky ny midina ifotony. Dia le olona, le olona, le olom-pirenena manoloana an'izany rehetra rehetra izany, ahoana ny fahitany ny hetsika pro Ravalomanana azy? Tena hoe ao anatin'le olombelona, le olom-pirenena mihitsy ve le tena finiavana hoe tsy hanaiky hatramin'ny farany raha ohatra ka misy zavatra tsy mety amin'ny momba azy manodidina an'ity resaka lisi-pifidianana ity? Efa tafita ve izany ilay fanentanana aloha hatreto? Ny Satria mandeha ny fotoana. Mandeha dia mandeha mihitsy ny fotoana ary tena mihazakazaka be mihitsy ny fotoana. Ny HPR moa izany an, ny tena paikadin'ny HPR mihitsiny dia tsy hanaiky mihitsy ny an'ity resaka hosoka ato anatin'ny fifidianana ity. Dia izay no hanentanana ny olona. Tsy lisi-pifidianana ihany izany fa ny momba ny mombamomba ny fifidianana iray manontolo mihitsy. Raha vao misy endrika hosoka dia efa tena afaka hijoro ary tsy hanaiky hatramin'ny farany mihitsy ny HPR. Ary ny olom-pirenena izay andalovanay aloha hatreto, izay andalovanay nandritry ny fifidianana ifotony. 50 mahery io, dia tena efa vao mahita, vao mitonona fotsiny ianao mahita an'ity ity hoe i Dada ity dia efa vonona be daholo ny olona e. Sarin'iza io? Sarin'i Dada. Ah, eny ary. Ah. Ie, dia tena tsy le olona rehetra zany efa tena vonona, efa tena leo e, leo le olona, ary vao mahita anao dia hay, tonga izay dia vonona miaraka aminareo, tonga dia vonona izay, inona ny ataontsika, inona ny ahafahantsika mbola mampiakatra an'i Dada eo fa efa tena mijaly izahay. Noteneniko tao amin'ny SLI ity teny anankiray ity, nisy rangahy tena mamo, tena mamo, tena mamo tampona. Fa tena vonjeo. Mba teneno any amin'i Dada. Vonjeo fa tena efa tsy rariny intsony e. Vonjeo zahay e. Teneno Dada fa vonjeo izany hoe efa mikikiaka le vahoaka fa mitady. Tena mitady ny hiverenan'i Dada. Afahan'i Dada miverina eo an, dia ahoana amin'izay le hoe ah tsy maintsy ao anaty lisi-pifidianana aloha. Mba ahafahan'i Dada miverina eo izany. Le fandresen-dahatra momba izay. Resena lahatra mafy mihitsy ny olona hoe tsy afaka mamerina an'i Dada eo isika raha tsy Jerena aloha ny anaranao tafiditra tsara ao anaty lisi-pifidianana. Tsy misy diso. Tsy misy diso. Mombamomba anao tsy ny anaranao fotsiny. Mombamomba anao iray manontolo. Ny adiresinao, ny karapanondro, ny momba anao rehetra tsisy latsaka mihitsy izany. Ny ray, ny reny niteraka tsy misy tsy misy. Fa raha tsy ao ianao dia tsy afaka maneho ny safidinao ianao dia mbola eo ihany ianao izany. Noho izany an, ahafahantsika mifidy an'i Dada dia tena hoe jerevo tsara ny anaranao mba tsy hisy latsaka na A aza. Zay. Aa mazava ny momba an'iny fa momba an'le resaka hoe lisy satria mbola eo mantsy zao tsika hoe resaka lisim-pifidianana le 31 mey madame Arlivan efa akaiky a, misy ve afaka hoe tsy haiko ze fomba anazavanao azy hoe Arakaraky ny anatonan'ilay 31 mey, misy ve ny mety hoe fiovana paikady na na fomba fandresen-dahatra rehefa mey manakaiky ilay 31 mey? Ahoana ny mety amin'izay aminareo le tena le mihosina mihitsy eny amin'ny retraretra eny? Ny Asa misy zavatra atao mafimafy kokoa ve sa ahoana? Fandresen-dahatra sy ny sisa. Ny fandresen-dahatry ny HPR moa izany an, dia tena hoe tsy matoritory mihitsy izany e, tsy matoritory mihitsy fa miezaka foana manao an'io fidinana ifotony io. Voatananareo tsara ve le allure ary hatreto mey manakaiky le 31 mai? Voatananay ary tena mbola hamafisinay, mbola hamafisinay isan'andro isan'andro mihitsiny. Isan'andro izany dia misy fidinana ifotony foana isan'andro. Izay tsy mipetrapetraka mihitsy ny HPR satria fotoana tsy fatoritoriana intsony angamba izao Rina a. Tsy afaka matoritory intsony an, manentana tsara ny ny olom-pirenena hijery sy hanara-maso eo manodidina an'io resaka fifidianana io. Misy moa ny olona miteny izany sy tsy ferana izany. Ohatra hoe any tim aloha fa tsy mahagaga fa efa tiako Madagasikara a, nen'ireo Ravalomanana foana sy sisa, inona indray ity hetsika pro Ravalomanana ity aspera hitady seza re hoe sy ny sisa re hoe aa aleo mba asiana fanazavana ihany hoe asa Madame Arliva ve zao mitady seza matoa tonga aty amin'ny mbs a mpanao gazety aho manontany an'izany satria izay no feo Misy a, misy a, heno any retraretra any. Misy indray miteny hoe aa, alao izy hihetsika satria antsika retraretra ny firenena malagasy, tsy an'ny tim rery io, tsy an'ny mpanohana an'i Ravalomanana rery io, tsy an'ny izatsy izatsy rery fa antsika mianakavy. Ahoana momba izay? Ny hetsika. Fanazavana mazava mantsy no ilain'ilay vahoaka. Ie, ao fa zavaintsika mazava ry Rina. Ny hetsika pro Ravalomanana Tsy antoko politika fa fikambanana, fikambanana tsotra izy. Dia fikambanana mandray andraikitra amin'ny firenena, ohatran'ny mbola tsy dia misy resaka fitedavana seza aloha hatreto a, fa tena hoe mandray andraikitra, mandray mandray andraikitra amin'ny firenena izany e. Izao izao dia efa fandraisana andraikitra ny hoe fanentanana. Dia matory eo miakatra miara-manonja, eh hitady seza ry madama ry ohatr'izany. Tsia, mbola tsy izay mihitsy aloha ny ny tanjon'ny HPR fa dia hoe manao manao zavatra ho an'ny firenena, manentana ny olom-pirenena, ny tombontsoan'ny firenena, fa mbola tsisy resaka mihitsy hatreto hoe andeha hitady toerana, andeha hanao maire, hanao député, tsy dia izay loatra angamba ny Sasany angamba efa matahotra an'ilay sezany efa mihetsiketsika. Mety ho izay mihitsy ilay izy, dia matahotra izy hoe sao dia alain'i Arliva ny sezany, sezan'ilay atsy ananana atsy, fa tsy dia izay loatra ilay izy ka. Nefa seza feno tsilony e. Tsy izay ilay izy fa fandraisana anjara amin'ilay fitiavan-tanindrazana, Fandraisana anjara amin'ilay firenena, mila mandray anjara amin'ny amin'ity tanindrazanao ity izany ianao e, dia izay no nitsanganan'ny HPR, fikambanana manampy ny olom-pirenena. Manentana ny olom-pirenena handeha amin'ny tsaratsara kokoa. Humm. Resaka Antananarivo no resahanao fa nareo koa efa manana rantsana any amin'ny faritra any, any koa mila tena hetsiketsehana be, inona ny azo ambara aloha momba an'izay ny fandaminanareo ao? Ny fandaminan'ny HPR, ny any amin'ny faritra dia ohatran'ny eto Antananarivo ihany, efa mahazaka tena ny any amin'ny faritra. Ohatra hoe, raisintsika ohatra hoe i Diego zao ohatra, dia efa manana ny fandaminana ataony izy rehetra any zany an, dia efa manao ohatran'izao ataontsika, ohatran'izao ataonay eto Antananarivo izao koa izy. Fa zahay zany mbola tsy nanao mihitsy ny hoe andeha hidina any, andeha handeha amin'ny any amin'ny faritra, ankoatra ny eto Antananarivo manodidina, satria ry zareo efa mahay ny, efa mahafantatra ny ataony ihany koa any. Sady efa feno, efa misy daholo izany ny faritra rehetra e. 19 izany izao ny ratsa-mandraikan'ny HPR any amin'ny faritra. Inona ary ny tena tanjona lehibe ary ao anatin'ilay izy? Ny tanjon'ny Indrindra moa tsika izao amin'ilay resaka hoe lisi-pifidianana sy ny namany. Ny tanjona moa izany dia ny hanenana indrindra indrindra ny hosoka, hampihenana indrindra indrindra Ny hosoka izay efa. Miendrika hosoka. Miendrika hosoka. Miendrika isehoan'ny hosoka isan-karazany. Isehoan'ny hosoka isan-karazany, izay efa fanta-poko fanta-pirenena moa izany fa tsy hoe zavatra hoe foronintsika. Maro loatra mantsy ny zavatra efa hita sy re tetsy sy teroa tamin'ity resaka fifidianana ity izany dia izay ny izay no tena ijoroan'ny HPR izany. Eny ary, mazava daholo izay fa amaraparana azy ary tsika ao anatin'le sehatra miresantsika ihany fa kosa hoe ianao an vehivavy, zavatra hita aloha hatreto an, ny vehivavy tena mihetsiketsika na HPR io na inona io na inona io an, mihetsiketsika ary Rehefa miakatrakatra izay ny fomba fitenenan'ny vehivavy tena kratatatatata tena henjakenjana ka amin'izay hoe vehivavy izay, vehivavy ny maro an'isa na ao anaty lisi-pifidianana io na amin'ny statistique io eto amin'ny firenena, vehivavy ny maro an'isa sy ny tanora. Ka Inona indray mba zavatra ho entinao zany amin'ny hoe ianao an vehivavy ao anatin'ny hetsika pro Ravalomanana zay manoloana an'ity raharaha mangam-pifidianana ho atrehantsika ity? Marina tokoa zany. Raha lehilahy mantsy ianao toa zavatra hafa no nanontaniako fa hoe vehivavy ianao zany renim-pianakaviana sy ohatr'izay. Marina tokoa zany Rina satria vehivavy no tena zao. Ary ny vehivavy, marina izay voalazanao fa ny vehivavy no tena mihetsiketsika satria ny vehivavy anie no tena mahita ny ao an-tokantrano e. Ny vehivavy no tena mahita ny fahoriana isan-karazany ao an-tokantrano dia izay angamba no mahatonga ny vehivavy maro an'isa mihetsiketsika mihitsy. Ohatry ny ao anatin'ny hetsika Pro Ravalomanana izao dia ny vehivavy no tena mandray andraikitra, tsy hoe tsy mandray ny lehilahy fa ny vehivavy no tena mandray andraikitra bebe kokoa mihitsy. etsy sy eroa. Misy ny tena hoe tena mizaka mihitsy hono ny vehivavy amin'izao tena fahasarotam-piainana izao, ahoana indray ity vary ity, ahoana indray Ka zay mihitsy le izy, tena mizaka, tena mizaka ny tsy Na eran'ny aina vehivavy mihitsy ny miteraka na tsy vehivavy. miteraka, minainaina daholo. Dia zay no mahatonga azy hoe alao mba hijoro handray andraikitra, alao hijoro hanara-maso ny zava-misy rehetra, fa raha tsy mijoro koa mantsy ianao tsy mahita le le zavatra tena mihatra amin'ny tsirairay nge raha tsy mijoro ianao e. Mijoro na efa malemy ara ny lohalika. Aa dia alao mijoro foana, tsy kivy, alao mandadilady mihitsy aloha dia tsy kivy fa mandray andraikitra foana, mandray andraikitra hatrany. Eny ary. Hamaranantsika azy ary Madame Arliva izay eo anivon'ny hetsika Pro Ravalomanana. Inona ny hafatra tianao hamafisina ara ho an'ny mpanaraka ny Miara-manonja, mbs Radio Mada, ny zavatra ataonareo ho an'ny mpiray tanindrazana eto an-tanindrazana sy ho an'ny mpiray tanindrazana amintsika Malagasy toa antsika any ampitan'ny ranomasina rehetra any. Ie, Monsieur Rina. Ny hafatra angambany an dia hafatra atao amin'ny anaran'ny HPR. Manafatra ny olom-pirenena tsirairay avy izany an mba handray andraikitra amin'ity resaka fifidianana ity. Tsy hatoritory. Tsy hatoritory mihitsy satria tsy fotoana fatoriana intsony mihitsy izao fa fotoana fandraisana andraikitra. Ny olom-pirenena tsirairay avy izany dia tokony handray andraikitra mihitsy hoe inona ny andraikitro. Ny andraikitrao voalohany indrindra dia ny fanara-, fa, fijerevana ny anaranao aloha voalohany indrindra, manara-maso ny anaranao. Tsy hisy ho latsaka na dia hoe Rakoto ara ka lasa hoe Rankoto ohatra dia efa tsy mety, dia efa tsy izy mihitsy izay. Dia mba mandray anjara tanteraka amin'ilay firenena fa efa tena latsaka an-katerena loatra mihitsy ilay firenentsika izany dia mba samy mba mandray anjara, mandray anjara biriky mihitsy ny tsirairay avy amin'io resaka fifidianana io. Be dia be ange ny andraikitra raisina amin'io e! Be dia be mihitsy ny fijerevanao ny anaranao manokana dia efa andraikitra raisinao izay. Izay indrindra. Afahanao maneho ny safidinao amin'ny fotoana izay anaovana an'izay. Dia ny momba ny HPR manokana indray moa izany an, dia misy fivoriana lehibe ataonay ao amin'ny QG ao Bel-Air rahampitso, 6 mey amin'ny 10 maraina. Dia manasa ny mpikambana rehetra ho tonga hanatrika an'io fivoriana io. Inona no atao amin'ilay fivoriana? Fanaovana tatitra ny zava-bita nandritry ny, isaky ny iray volana izany izay aho mivory foana, manao tatitra ny zava-bita. Efa fomba efa fiasa mihitsy izay. Efa fomba fiasa mihitsy io, isaky ny iray volana izay tsy maintsy manao fivoriambe foana, miantso ny mpikambana rehetra, manao tatitra ny zava-bita, dia mifanakalo hevitra ny hanatsarana ny fikambanana. Ny fanatsarana ny fikambanana moa izany dia eo amin'ny fomba fiasa. Ny fomba entina hanatsarana ihany, tonga amin'ny teninao teo hoe efa mihazakazaka be an, efa kely sisa le fotoana an, dia fanamafisana ihany an'iny asa efa natao efa natomboka iny izany mba ho tsaratsara kokoa, fanentanana ny olom-pirenena. Farany tena farany, ohatra hoe mba misy olona anankiray zany mba te hiditra hetsika pro Ravalomanana satria any mba metimety aminy, Aiza no alehany, inona no ataony? Raha misy mpikambana manana hetaheta, misy olona manana hetaheta hiditra ho mpikambana amin'ny HPR dia afaka manome laharana tarobia 034 038 95 494 67 na 034 11 910 23, io izany ny laharana azahoana ny filohan'ny HPR. Avereno kely izy teo, avereno kely. 0 38 95 494 67 na 0 34 11 910 23, io a ny filohan'ny HPR io. Madame Arliva. Hay ianao io. De raisina tanan-droa foana. De misy ahitsiko kely ity, ny HPR zany a, efa fitenin'ny HPR hatramin'izay mihitsy ny hoe ny mpikambana HPR tsy mahazo misabaka amina fikambanana hafa. Rehefa tim Zay ianao a, fifampitondrana zay. Ay, zay ny fifampitondranay zay. Rehefa HPR ianao dia HPR, rehefa tim ianao dia tim, rehefa fikambanana hafa ianao dia fikambanana hafa. Fa ny tanjona ange lalana anankiray ihany e, dia ny famerenana an'i Dada e. Fa rehefa zay zany le fampitondrana hoe rehefa HPR dia HPR. Satria misy lalan-tsaina ao sy ny sisa fa ny tanjona. Zay indrindra. Ray ihany ny tanjona. Zay indrindra. Eny ary. Isaorantsika Madame Arliva eo anivon'ny HPR na ny hetsika Pro Ravalomanana nitondra an'izay fanazavana izay. Ny dikan'izany rehetra rehetra izany dia hoe inona ny filaza azy moa hoe miara-mirona. Ny ato mitondra ny anjara birikiny, ny ato mitondra ny avatsy ihany koa dia iray ihany ny tanjona ao anatin'izay rehetra rehetra izay. Fantatsika rehetra ny tiana ambara amin'izay. Misaotra anao tompoko dia omen-dalana ary ianao ary. Eny ary. Mitohy ihany ny fandaharantsika miara-manonja eto amin'ny mbs Radio Mada. Efa manao fiomankomanana ao ny solombavambahoaka Bogosy, ny député Rastan izany izay voavidy tamin'ny alalan'ny Tiako Madagasikara tao amin'ny Boriborintany faharoa. Dia hisy ny fanazavana ho entiny eo momba ny lafin-javatra maro mazava loatra, resaka fifidianana, resaka momba ny zavatra mitranga ao amin'ny boriborintany faharoa ao, ao ity resaka lalana ity sy ny sisa sy ny sisa, mbola maro ny zavatra ho teneniny eo. Fa mandra-piomankomanana eo dia misy moa ny vaovao, tsy hoe vaovao fa hoe eny e, vaovao Trangan-javatra izay ankoatra an'ilay efa notenenin'ny député Todisoa Andriamampandry teo, ilay hoe nidina an-dalambe ny olona maizina be tany Ambohimanarina tany alina nandoro pneu sy ny sisa sy ny sisa, dia aty amin'ny resaka fanatanjahantena ihany koa maha be resaka. Ity resaka baolina kitra, ilay hoe Chan, izay Chan moa izany nandraisan'ny Barea Madagasikara, tsy ilay professionnel fa ilay avy amina club, Avy eto an-toerana, d'inona no mitranga hoy isika? Dia menomenona ny zoera, menomenona ny zoera satria io zany tany amin'ny tranona tany rehefa hoe miakatra ambonimbony ianao zany ny dingana vitanao any ohatra hoe any amin'ny ampahefa-dalana na ny quart de finale, any amin'ny atsasa-dalana ny demi finale dia misy prime izay lazain'ny Caf, Confederation Africaine ny football, ny federasiona ny football aty Afrika zany misy vola e, aleo tonga de vola ny iresahana azy a, dia io zany le antsoina hoe prize money. Prize Money, izay le anarany zany, avy amin'ny CAF izy io. De gaga ny besinimaro satria tsy araky ny eritreretina zany ny zava-misy tao, fa de mitaraina zao ohatra ny joueur sasany efa niteny a, ohatra hoe ry Dax, ry Datsiry, Dadafara koa niteny, hita any amin'ny fanehoan-kevitra maro samihafa any hoe ahoana izy ity, ahoana, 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 ahoana le prize money avy any amin'ny CAF io. Ka io raha vao hoe efa fantatry ny izay tokony hiantefany izany vola izany dia efa miandry izy, ary le izy hoe mila atao mangarahara. Matoa zany ireny mpilalao ireny, ry Dax, ry Datsiry, ry Dadafara, miteny hoe ahoana ny momba an'ity prize money ity, satria fantatray anefa avy any amin'ny CAF io e. Dia inona ny ambaran'ny federasiona malagasin'ny baolina kitra manoloana an'izany? Aa, mila mangarahara tsara le izy rehefa hoe prime de prime, rehefa prime de prime, fa ny ekipa any ivelany any anie amin'ny toe-javatra tahaka an'itony, amin'ny fifaninanana avo lenta tahaka an'itony a, de efa mazava ny azy rehefa hoe io zany. Fa ho antsika Malagasy efa malaza mihitsy tsika, resa-bola ndray zay, resa-bola ndray zay, tsy tokony hisy hoe fitakiana izany, fa matoa reo boay kely reo miteny hoe ahoana ny momba an'ity a, de fantany tsara zay zoany zay. Ohatran'ny any amin'ny tontolon'ny fanabeazana ihany hoe mbola mitaky ny vacation an'ny mpampianatra mpikarakara ny fanadinana, efa hatrany amin'ny CP tany ve rangaha fa firy taona lasa dia mbola misy tsy voaray ihany le izy. Resa-bola io, fa maninona no atao an'izany? Fa maninona no atao an'izany ilay raharaha zany? Ein, fa ahoana ny fandehan'itony vola itony? Dia amin'ny sehatra maro eto amin'ny firenena dia andrenesana an'izany foana. Raha vao resa-bola, raha vao resa-bola, raha vao resa-bola dia efa mahabe resaka. Satria maninona? Tsy tonga ara-potoana. Ary eo ihany koa ny ahiahy isan-karazany. Ilay izy anie raha vao tsy tonga ara-potoana sy feno e, dia tsy maintsy mipetraka ny ahiahy na tiana na tsy tiana. Ka vola io ko! Amin'izao fotoana efa manahirana izao ve no tsy tena mazava tsara ny resa-bola? Dia ity ve izany izao ity resaka hoe prize money ity avy any amin'ny CAF? Dia Ho avy indray izany ny mpanao gazety hanontany indray any amin'ny site-n'ny CAF any, eh, efa nalefanareo ve le volan'ny Barea Madagasikara sa ahoana sa ahoana? Mpanao gazety anie afaka misikotra an'izany satria asany izany, na hoe mitady ny fomba izy hoe inona no tena marina momba an'ity raharaha ity. Raha ohatra izany tena mizotra araka ny tokony ho izy ilay izy, tsy tokony hivoaka izao hoe fanehoan-kevitra avy amina mpilalao eo anivon'ny Barea amin'i Madagasikara izao. Inona ny zava-nisy teto? Samy nirehareha daholo isika rehetra rehetra, ary tao anatin'izany nirehareha fatratra izany ny mpitondra fanjakana. Nirehareha fatratra mihitsy, dia nanaovana an'izao fandraisana sy ny sisa rehetra izao, nisehoana hoe demi-finaliste amin'izany hoe Chan moa filaza azy, Chan demi-finaliste, mbola tsisy an'izany an, ary dia deraina ireo mpilalao izany fa teratany malagasy nandrafitra an'izay Barea amin'i Madagasikara nifaninana teo amin'ny Chan izay. Tonga hatrany amin'ny demi, tany amin'ny, tany amin'ny demi-finale vao voaresy. Fa nandeha, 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 nandeha ka lasa, lasa, lasa. Ary tena niezaka izany ireo boaikelin'ny Malagasy ireo. Dia avy eo samy mirehareha daholo, nisehoseho daholo isika mianakavy satria antsika ireo. Iny amin'izay aty ananona aty hoe ahoana le resaka prime na le hoe prize money. An! Matoa mitaraina ny boaikely ao a dia tsy araka an'izay niheverany izany ny zavatra mitranga. Ary io hoe mila mangarahara tsara hoe tena zao ny vola niainga avy ary dia iny no tonga aty amin'ireo boaikely ireo. Io anie efa misy resaka ohatran'izany foana e! Na hatramin'ireny le Barea Madagasikara mbola tamin'ny andron'ry ry Nicolas Dupuis entraineur ireny ary dia nandeha foana izany resaka izany ary efa niteny mihitsy ry Anise e sy ohatran'izany tao anatin'ny Barea Madagasikara le professionnel hoe tena izay. Mpikarama milalao baolina aty amin'ny club aty ivelany aty anie tena fanirianay mihitsy hoe mba jereo le boay kely ao amin'ny tanàna. Ary tony trano tony zao mba sehatra anankiray ahafahana mivelatra tena hoe marehareha ny firenena de ahoana indray le prisme le prime an'le boay kely no tsy atao tena araka ny tokony izy. Matoa misy fimenomenomana sy fitarainana sy fanehoan-kevitra any rehetrarehetra any tahaka ny nataon-dry Datsiry ry Dadafara i Dax koa niteny tao dia raha ny hitan'ny rehetrarehetra zany efa hitan'ny fiarahamonina, ny public de misy tena hoe zavatra mampalahelo ao. Ka le hoe alahelo tsy lazaina aman-kavana de mijanona ao fotsiny. Ary zo an'ny Malagasy ihany koa no mahafantatra ny tena marina momba ny zavatra tahaka an'izany. Fa tsy izany foana no miverimberina eto amin'ity firenena ity. Maika ery tsika, mendimendy ery isika mianakavy hoe ah tena nahavita zavatra le tanora Malagasy, amporisihana hoe ataovy izao, ataovy izao. Avy eo ah le mba tambiny sy le mba hoe zoany, ohatran'ny toy ny hoe prime money avy any amin'ny caf tony, tsy jerena ein. Tsy ny avy any amin'ny caf no hoe tsy manome an'le izy a, fa le izy a mbola misy eo anelanelany eo, zay vao aty am'le joueur aty. Lasa na eo aza le risi-po sy le fiezahan'ilay boay kely a, de inona ny zavatra mitranga? Ny ato anatiny ihany, ny ato anatintsika ato ihany no manao izay tsy hisandratan'ilay tanora malagasy. Ny avy any ivelany anefa, jereo tsara, mbola tsy tapitra akory ny CHAN, mbola tsy tapitra akory ny CHAN dia efa nisy nikitika ny mpilalao sasantsasany. Ohatran'izany ohatra ry Rakool, nampiaiky volana ny tany amin'ny Arabo tany ny fahaizan'izany Rakool izany. Ny avy any ivelany no tena taitra amin'ilay izy hoe ah tena tsara atosika ity bandy kely ity. Fa ny eto amintsika, tsika mahatsapa fa inona no toy an'iny rehefa avy eo? Aa exploiter-n'ireto, aa exploiter-n'ireto satria alao aloha zao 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 fa ho hita eo ihany ny tohiny. Ka ty le ho hita eo ihany ny tohiny ity tsy mety io fa rehefa an'le boay kely le izy de ameo azy ny zoany feno sy efa hoe anjarany feno. Fa raha ohatr'izany foana no hitantarana an'ity firenena ity, amin'ny voalohany misehoseho atsy misehoseho ery dia avy eo tsy hita akory ilay valin-kasasarana sy ny hoe zo an'ilay tanora malagasy. Dia lasa kivy ilay tanora malagasy. Ary io tsy eo amin'ny lafiny fanatanjahantena ihany. Ary izay no mbola nampiavaka ny fotoana izay nitantanan'ny Prezida Marc Ravalomanana ny firenena. Na mety hiteny indray raha ny sasany hoe izay indray, haka izay no izy ka. Misy mpianatra misongadina eto. Dia nalefan'ny Prezida Marc Ravalomanana nianatra tany amin'ny Université voalohany eran-tany izany Université an'i Harvard izany any Etats-Unis. Misy université hafa, misy ny hoe Sorbonne any Frantsa any izany, misy ny hoe Oxford any Angletera any izany. Rahampitso no manao ny anona koa ny mpanjaka anglisy Charles trois efa ketsiketsika be mihitsy any izao. Fa izany hoe université any Harvard izany tompoko, raha ny filaharana vao nojerenay vao teo, hoe izany ny université tena manana ny maha izy azy indrindra dia ny université any Harvard. Raha mivoaka amin'izany ianao dia efa tena eken'ny rehetra rehetra ary ifandrombahan'ny orinasa sy ny sehatra maro samihafa ny mpianatra avoaka amin'izany. Tamin'ny andron'ny Prezida Marc Ravalomanana anie nisy ny Malagasy, tanora Malagasy nalefa tany e. Reto nefa ny tanora amin'ny Barea niatrika ny Can ze prime mane mba tokony ho an-dry zalahy. Lasa mitaraina indray le boay kely hoe aa tena ahoana ny momba an'io fa mbola tsy nahazo an'izany zay sy ny sisa tsy de misy mangarahara loatra sy ny rehetrarehetra de izay zany a tsy maintsy mba tsiana resaka ihany ny momba an'izany. Eny ary mitohy ihany ny fandaharantsika miara-manonja eto amin'ny MBS sy ny Radio Mada. Tonga ny député bogosy polyvalent izay azo ilazantsika azy, député Rastany no tiantsika tenenina amin'izay, voafidy tamin'ny alalan'ny Tiako Madagasikara teo anivon'ny boriborintany faharoa. Miarahaba anao député Rastany, ndao ary zatsisy. Eny tompoko. Misaotra anao namia ny fitenenana. Dia alohan'ny hitenenana aloha tsy ny fampiarahaba satria tonga. Tsy miarahaba naman'i Tezitra hono tompoko dia aleo hiarahaba antsika Malagasy rehetra rehetra tsy ankanavaka na ny eto an-toerana na ny ato ivelany dia miarahaba. Ataontsika arahaba ry Molobolany dia ry manodidina miarahaba daholo tompoko. Dia miarahaba koa mirary soa satria ny fiainana eto an-tany dia tantely amam-bahona. Misy ny tsy salama, misy ny faly sy ny tary dia mirary soa an'izay tsy salama ary mampahery an'izay tena manam-pahoriana dia may mihitsy mifampizara an'ireny izay nahazo fifaliana. Dia miarahaba tompoko. Ya, ianao koa moa député arahabaina manokana na somary hoe arahaba somary avancé kely satria anniversaire anao amin'ny lahady, anniversaire spécial ho an'ny solombavambahoaka député Rastany zany, fitahian'Andriamanitra daholo zany, fahasoavana daholo zany rehetra rehetra zany. Faly miarahaba anao sahady aloha amin'ny tsingerin-taona nanterahanao zany amin'ny alahady. Ary ianao sy Neny Lalao Ravalomanana zany herinandro anankiray a, dia izy moa arahabaintsika ihany koa izy a, dia ianao ihany koa arahabaina, ny azy efa somary lasa aloha kely a, ny anao a mbola ho avy fa rafakapitso. Ah, misaotra betsaka amin'ny fiarahabana firariantsoa satria mahafinaritra ahy, gaga aho hoe tonga dia vao au courant ianao, gaga fa mahafantatra ianao hoe Amin'ny lahady izao ny anniversaire-ko dia enga anie mba angatahana amin'Andriamanitra ny zava-drehetra moa ny zavatra rehetra rehetra izay iainantsika eto an-tany, za olona mpino, dia enga anie mba ho tratran'izay ary tratran'ny taona tsingeringerina ary tratra amin'ity adidy masina be da be amin'ny firenena satria misy adidy be da be andrasantsika sy ny tariny dia Isaorantsika Andriamanitra, enga anie na mbola tsy tonga ara dia mbô tongatonga tonga amin'izay intsony. Dia za koa eto manaraotra miarahaba ny ny reny, ny reny malala après fa meran'Antananarivo, vadin'ny filoha fa première dame, dia mirary soa azy koa mba ho tratrany any satria mitovitovy zay mia- zay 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 mianadahy, mitovitovy anniversaire, samy taureau. Taureau Ary herinandro anankiray. Ny taureau zany hitanao fa tena masisika sady tena manana chance ary ambilona ary mino an'Andriamanitra fa de tena samy manana ray de zay no mba mahatonga antsika zay mbo mahatonga anahy tena hoe olona tantsaha kely tary zany lasa député olona ohatran'izao ohatr'izay koa neny a. Mba teo amin'ny toerany mba efa mieranana zany efa anisan'ny filoham-pirenena ange zany e. Ka zay nataoko anao hoe tsy olokolo-poana ny olona taureau a fa mba omen'Andriamanitra an'izany sary tena Angorak'olona tena raha jerena amin'ny endrika dia tena hoe masisika nefa au contraire any am-po fa tena antra olona ary tena manampy olona. Fa dia zay a, dia za zao an, isaka ny anniversaire-ko de hatramin'izay de matretre daholo, ao ny député, ao ny ao ny tena namana DG miara-miasa sy ny rehetrarehetra, miara-misakafo. Fa amin'ity indray mandeha ity indray aho de hozy aho mba vahiny ny olona manan-katao rehetrarehetra. Fa tena efa nividy barquette aho, efa nomanako ny vadiny, efa nividianako many, efa nividy barquette 500 aho. Ze olona mahantra sy ny tena amin'ny rehetrarehetra indray zao no mba ataoko hoe mba ilay indray mba ifaliako. Avelako indray ny olona mahatretre satria taloha de tena ah, hoy ty mandeha daholo ny rehetrarehetra zay nao izy ah, invitena daholo na antsika ary nanareo tena tena fa avelako indray fa hiova fitana indray aho tamin'ity dry. Amin'ity zany sahirana indray. Sahirana tena ty fa ty olona tena mitoto tany ty efa mihinana mitady kirarony. De aleoko ah manao sakafo ah de jereo ve eran'Antananarivo zarako daholo zay ny ambo fangatahako tsy hoe fireharehana raha tena izy alako politika raha resaka politizena de io ndray ohatran'ny sasany hoe mividy atody 5 mètres moa sa gâteau tsy any atsika fa ataontsika par silence hoe zay isy Andriamanitra mahita de zarako ary ny mpangataka eto a eto Antananarivo anontanio Tena fa tena mahatompo mahalalana daholo. Misy mandeha miary tena eroa amin'ny lalana 67 mana. Iny député Rastany. Député tsy député Rastany, député Stanislas. Zay filazany azy. Vao hita lavitra na ny tôbila fantatra. Mpangataka io. Mpangataka efa mahalala eto mbo mahafantatra daholo mijanona. Za rehefa tena mbo misy maka vola any amin'ny banky a, de tiany tena azonao misy 5000. Iny no mbo tsinjarako arakaraka, raha misy kely anakanaka roa de ataoko telo, satria zao nge le izy 5000, ho amintsika zany tsy mahavidy n'inona, nefa ho andry zareo nge le izy a, raha 5000 zany tena fa mbo 1000 francs fa mahavita ny toy ny inona ndray moa ty sakafon'ny mafia tena hatramin'ny fitondrany ty ina moa, paty, 1000 francs tena miranondrano mahangoraka rangahy, paty mahazo afa-paty dimy zay raha ohatra hoe 5000 azonao amy 1000 francs, de raha arakaraka misy zaza telo de mba ataoko telo fa tena any foko le izy a. Tsisy takalo ary tena finaritra raha ohatra za mandalo eto Sofia Raikitory ka misy olona kely anaka kely efa mitolefika fotsiny minono ny reniny efa nonono fotsiny an, ndry tena hoe sady avereniko mandeha tongotra ary ajanonao mba mamy an'izay tratrako na kely tsy mahavita azy zay sisa ataoko amin'ny firenena pour le moment. Satria tsika misy manantena fa mbola ho azontsika ny pouvoir raha zao fantena zao, mbola ataontsika zay mampety an'ireny hein, de miaraka amin'ny filoha ka zay le izy ny zavatra rehetrarehetra momba le anniversaire fa zay zany no ataoko hoe anomana barquette be da be a, manao laoka, vary a, zarako tsirairay zay de mba finaritra ny foko, tsy ataoko politika zany, tsy haka tele aho, tsy haka tohatra fa eto fotsiny aho miteny mba hifampizarako. Eny ary, zava-dehibe zay ary zay député Rastany zay tonga dia mahitsy ny zavatra tonga de misy vokany eo ny eo ary zay nefa no tena tadiavin'ny vahoaka malagasy am'zao fotoana zao, ny vahoaka malagasy am'zao tsy mila blabla zany ny gasy, tsy mila wawawa, tsy mila hoe andao handihy kawitra ery aloha de ampandihizina le vahoaka efa mahantra. Fitombenana ery le vahiny de mena zavatra kely mampalahelo. Mampalahelo le izy. Ka hiditra avy hatrany tsika député Rastany amin'ny hoe resaka ho resahantsika. Ianao moa mpandehandeha. Ty resaka lalana ity zany an, resahana foana ary le izy tena mampiteny moana ny resaka lalana. Ianao an mpandehandeha mahita tsara mihitsy an, vao faraparany teo ianao zao an tany amin'ny faritra tany, inona ny azonao ambara rehefa betsaka ihany no niteny fa aleo mba député Rastany mihitsy aloha no anontaniako amin'ny ianao le hoe mpandehandeha ity. Tonga aloha alohan'ny resahako de tena hoe Ny tena tena hoe teknisiana, tena ingénieur amin'ny travaux momba ny lalana, de marary fo fotsiny mijery. Efa miteny aho manofa azonao isaka ny 4 taona angamba ny 5 taona, ohatran'ny route-n'i Tamatave zao nataoko anao région pluviale misy orana mando lava foana. Rehefa mando lava le izy an, raha goudron an, tsy mi-resiste ny sous l'action ny humidité satria le trafic mandeha be da be. De voatsahany kely de misy fissure ny orana tamy de tsy maharitra. De mitresaka. Isan-taona antsika an, mandany vola ao foana amina milliard nefa de mitresaka. De za fa miteko soso-kevitrako le izy, mbola mandeha tsikelikely an, soso-kevitra le izy, maninona raha atao béton armé bétonné iny fa tena mandrakizay ny fitiavana, tena maharitra 20 taona iny vao simba raha tena atao tsara norme manaraka ny toa-saha sy ny tariny, satria le trafic antsika tena rehetra indrindra iny poumon, raha tianiko isaka mankany Tamatave a, isaka ny 5 minutes ny kotiako misy trafic ngeza be mandalo foana. Camion be dia be. Camion be da be. De maninona tsy atao an'izay fa de tsika manana ingénieur nisy nianatra, le ministre ny travaux publics zao henokenoko fa hoy tany an-dafy mihitsy izy nandrato fiatanana, mbo manantena nefa inona tsy moa vitany eo e, efa toa ama inona Ka moa azy izy, eh. Nefa de ingénieur nanantena teny amin'ny polytech nanantena tahaka tonga raha olona Zay le hoe resaka ka atao. Raha olona capable rangahy tena mila solutionner-n'Andriamanitra hoe de vita an, de zao zao hiditra am'izay ahako azonao, tamin'ny ministre teo aloha azonao, efa nitabataba ny lalana teo Ambohipo, mba ataovy hoa ty lalana ty a, ty rano fanariana rano isan'andro ty a, ataovy tsara ny fanariana rano, ataovy aloha ny étude alohan'ny anaovana lalana, mba étude de inona daholo ny Io sary io zao, alefa inona ny zavatra io, io zao ny sary. Inona zao ty mando lava amin'ny sisiny ty? Mando lava tena lalana io zao, vao nandalo voka, vao 3 mois lasa io tompo, 4 mois. Ary tena nambanana lalana tapa-taona, tapaka 4 mois, tsy afaka nandeha ny tôbila. De nandanitsika vola firy miliara, tsy eo manenjika a, vao entiko ny zava-misy. De tena hitanao le lalana azonao, nahoana raha nanaovana, fa nitabatabako teo hoe alohan'ny nanaovana lalana Aiza ty aloha zao, tompoko, député, eo aiza? Ambohipo tampiakarana Ambohipo. Ah. De mba ataovy le canalisation évacueo le mandray an'le ran'olona Ty zao aloha sy tsisy ny tariny. canal mihitsy ty. Tsisy, tonga de nitapenina fotsiny ao. Ah. Tsisy eto. Ty fitondrana ty tena hita hoe mahagaga mihitsy hoe tsy capable, manana ingénieur, fantako le ingénieur teo fa promotion teny amin'ny polytechnique. Ah. Fa tokony tsy hanaiky an'izao mihitsy izy hoe rehefa manohy marché tompoko de ataovy ny étude fa tsy ohatran'ny kopsoroka ohatran'ny hoe banal io moa le autoroute reny. Le autoroute mibanaka ary. Le banaka. Io mbola misy 2 taona io vao atao étude goavana be natao amin'io. Fa de tena vonjy tavanandro. De zao ve rangahy, za aloha tsy manaiky mitabataba, ze tsy faly tsy faly, ary ze entreprise mba entreprise, za mbo nanao entreprise ihany taloha an, fa tena miala tsiny aminao aho fa Ty zao tena inona no tokony atao amin'ity raha tena hoe manaraka tsara ny raha tena manaraka norme teknika sy ny epidena aloha izy a, satria le rano a le lazako anao zao ohatran'ny Tamatave mitombina ange le teniko teo e, Ah. raha vao tratran'ny rano le izy a de tsy maharitra ny goudron. Fa tokony rehefa tena hanana azonao, tokony alohan'ny hanaovana an'io aloha, nanaovana ny canalisation deux côtés, akana ny rano, ny capter-na an'le rano midina hatrany sy ny eau pluviale, de mba mafy le couche de base azonao. Fa io misy rano permanent ohatr'izao de tsahan'ny tôbila, de hitanao zao tsahan'ny tôbila de reny misy ohatran'ny cisaillement fissure reny, de mi-pénétrer ao anatiny de tsahan'ny tôbila. Io lavaka io zao hitombo zao. Hitombo, nefa io afa foviana nanontaniantsika vola tena fa foviana na problème an'Ambohipo, de tena prouver-ko eto samy rehareha fa azonao hoe meko 3 volana aho, 2 volana io tena niteny teto amin'ny miara-manonja mihitsy aho, de potika nefa antany eo am-ponina an'Ambohipo a, fa tena nijaly, misy marary, misy hoentina any amin'ny hopitaly, mibarena io lalana io tao anatin'ny telo, 3 mois, 4 mois, lalana pour portiona 300 mètres, 400 mètres, de tao anatin'ny azonao ao anatin'ny tena 4 mois sady sahirana le olona, gêné le olona, mijaly le olona an, nefa koa mbola miampy a volantsika amina miliara ary eny am-baravarankely zao. Io zao fa le mitresaka efa miditra aty anatiny. Efa ary ambony ary tolo ianao midina amin'iny Ambohipo iny de tonga de voa. De ery ambany ery zao ery akaikin'ny SMAP ery a, efa nalako sa alefa sary eo koa, misy mitritra tena ajerevo hoe zay mandalo Ambohipo tsy mandainga, lalana vao natao 3 mois tompoko e, andalana saika hitondra mpanao gazety aho moa tsy nitany de tsy nataon'olo hoe aa. Lazao fotsiny miatsika alako mihitsy ary hoe zao ny lalana ty fitondrana ty a, zao ny lalana tena nandatsika amina miliara, nefa de io sady ny zava-misy a, jereo vao akaikin'ny SMAP eo efa zara raha fa potika be, fa lavaka be le rano hatrany ambony Bellevue hatrany amin'ny SMAP any a, tokony namboarina tsara aloha ny canal, nasiana dalle ivakena le rano, fa tonga de mahay fotsiny hoe namboatra lalana de safoina fotsiny eo. De zao ny vokany. Tena tsisy ilana. Hoe mainka mientsika fifidianana. Fifidianana sy ny tariny. De tena mena. Asa le entreprise koa na entreprise tena népotisme akamakama. Fa io nge misy appel d'offre tena atao tokony hoe aiza ny expérience an'le olona e. Fa za tsy manenjika le entreprise fa tena hoe asa le nanao marché nefa tokony tsy hanaiky raha za zao omena an'io. Bon, tsy hanao an'io fa afa-baraka. Aiza daholo ny canalisation, aiza avy ny norme tokony atao manaraka an'io, manao cahier des charges, manao étude. Zay le zavatra hoe étudier-na aloha alohan'ny hanaovana zavatra. De zao ny vokany. Fa ny eto moa zany na zavatra hita tsy mety zao de ohatran'ny mandeha ho azy fotsiny. Fa raha ny président Marc Ravalomanana teo tsy nanaiky an'io izy raha iny, raha iny président Ravalomanana zao nataoko fotsiny. Hatreo Anosy miakatra azonao, hatreo Anosy de hitanao misy tsy nalaiko teo moa iny akaikiny eny Ambatoroka iny miakatra. Tevina ohatran'iny tena ao tsara ny fanariana rano, ao tsara ny canalisation, iny Anosy zany mbola mihetsika De manoloana Saint Michel iny nga misy goaka mihitsy hatramin'izao, tsisy goaka mihitsy. Izy tsy hanao kitoa foana, ny olona mahay rangahy, ny olona zavatra tena olona aleo manao ny zavatra manao étude, fa ty tena safosafoina ohatran'io fitondrana io ihany de aiza moa tsy lasa gisitra Madagasikara. De jereo fa nge e, misy lalana koa zao azonao tena tiako le mankany era Madagasikara, za mpandehandeha, mba jerevo kely nge alefaso le lalana route nationale. Ny mba alefaso kely nge. Ah, ny route Tanao zao route nationale tonga de Aiza io? ampilalako an'izay ny route be da be tsy tadidiko intsony na le tany Tuliary io na le tany Morondava na le tany Avaratra. Route nationale Route zao ve? ohatr'izao. Jerevinao mitovy tonga le fanazavako teo ihany, hein? Hoe aiza ny canalisation azonao? Jerevo nge zao tsisy canalisation hein. Jerevo nge le avereno le voalohany teo hoe aiza mbo canalisation vakiana ny rano. Alao eo aloha. Aleo eo aloha. Ty zao de de côté tonga de le rano mandalo eo ambolon-drodona eo, tsindriny le poids lourd be da be de indray fissuré reny, Reny zao rehefa fa fissuré mitresaka. ohatran'ireny izy a de mi-pénétrer any anaty, miditra any anatiny azafady, le humidité sy ny tariny de mandy le couche de base de io lasa miparitaka ohatr'izao, tsy fahaizana inoninona tompoko ô, fa or ministre ny travaux publics rehefa mba manao rangahy ty étudio tsara nareo fantako fa mahay, fa aza ataoko toto, alefaso alohan'ny anaovana lalana aloha eto a, hafatrako ty amin'ny maha technicien anahy ako azonao, alohan'ny anaovanao réparation a, ataovy aloha ny fossé de deux côtés évacuer-na ny rano, rehefa vao empêcher le rano a, tsy manao ohatr'izao intsony ny lalana, tena isan'ny eran'i Madaga à 80% za mpandeha, vao tany avaratra teo tany atsimo tsy nretraretra dionina lakisary Ohatr'izao foana. ohatr'izao. Misy ara mbola pire noho izao hono. Sady lalana, ah, any izy ny tena maha pire azy azonao a, le lalana tokony hanitra raha tena manaraka anarana, raha rotigodina ohatr'izao farafahakeliny 10 taona vao reparena. Fa tsy manaraka norme. Io zao de tonga ndray ry zalahy hatrao tena mino aho a, hein? De na mino aho zao ohatran'io, de tonga de safoina ndray, tonga de asiana. Tovena ao amboniny gn'asiana couche de base de rakofana eo amboniny ndray mandeha. Herintaona ihany de lany vola malagasy amina milliard. Very ndray. Very ndray ariana amin'ny anona. Fa tena maharikoriko be, tena mahatsiravina, tena za tena sorena be mihitsy hoe masiaka amin'ny teny hoe ny volantsika tsika fa tena tena mampalahelo. Azonao? Ny vola fa tena lanao, ny vola ny fera fa hohanin-dry zalahy, tsy atao amin'ny zavatra iny. No ny zavatra misy koa tsy manaraka ny manaraka an'iny ry zalahy manara-penitra aty moa tiako teniteny manozona an'i Madagasikara mahalala sasy fa tsy manaraka norme. Zay no tena Jereo fa ala, raha ohatra tsika, raha ohatra zao misy miteny mahita an'ity mahita télévision, de mitombina kely ny fiteneko e, jerivo raha misy canalisation de côté fa Tsisy. sady raha lalana io an, arabe an, rano, de rehefa mamy rano be orana iny tsahan'ny tôbila camion amina tonne, Aiza zao ny lalan'ny mpandeha tongotra am'zao? Tsy hisy intsony azonao. Le anona moa hatram'zao tsy voaloa lina moa le eh, fandanjana reny. Ah, le fandanjana camion, iny efa ela be, misy grevy be tao. Rehefa nefa vola fiantakana de zao ve rangaha lalana tany anany io makany eh, makany route makany Port Bergé sy ny tany. Zao aloha antetezana route nationale de jerevo misy camion tavela. Aiza no afahan'ny camion chargé lisiny lava be amin'ny tonne zao. Jerevonao nge faty atoko a, frais lasa miakatra. Hein? Ny camion potika maty pesy ny zala mpivarotra karana, ry karana mahazo tombony. Gasoil lafo. Tena faty atoka tsisy économie mitsotratra zao tompoko, tsy mahagaga raha ny devise-nao milatsaka foana. Fa tena zao, tena porofo a. Inona mba, inona fotsiny raha za surtout ministère ny travaux publics. Raha zao zavatra misy azonao. Ny vola nefa mikolona atao aindramana vola, tsika mandoa vola fotsiny amin'ny fitondrana ty, tsika mandoa fitondrana, alefa ny teleferika tsisy zany, alefa ny lalana vola ohatrinona mibabe ny malagasy. Nefa le filoham-pirenena nahazo lauréat tany amin'ny afrikana, ahoana no mampandray zany? Tena tena sandoka rangaha ty na tena mividy mandeha ny teknolojia amboarina fotsiny reny fa na voavidy vola tena misy olona mafia kely tena memena zavatra hilaza an'ireny fa tsy mampitombo raha tena nisy ny zavatra ohatr'ireny za a miala tsiny fa za tsy hoe fanatisme na hoe mpivalo moa ny ahy ny zava-misy no jereviko fa raha tamin'ny andro Ravalomanana no tokony nahazo an'izay eran-tany nahavita lalana 900 kilomètre nahavita inona inona ny infrastructure tsy ho vitan-drangahy io. Ny fitia tsy nahavita cabinet ary ao Fianarantsoa e 2 taona tena masiaka ny tena zany tsy vita taraina ny olona. De mahagaga ahy hoe ty ô ry Malagasy e, mba mahiritra zay misaina, mba ataovy na ny fomba fijery, tsy mampanina anay mitabataba zay, na tianareo na tsy tianareo, atra tena misana. Tamin'ny voalohany moa ny izy mahay hanao usine voalohany be da be le nahazo le mandeha, tena raha nandinika aho tamin'iny tsy hoe miresaka an'olona fa misy tena trafic, misy olona any an-tafy any na gasy mody mahay le teknolojia mampirehitra lisa tena tsy mitombina, tsy mitombina, tsy mitombina. Tsy mitombina le izy e, tsy mitombina le izy, tsy mitombina le izy e, tena ma- raha za rangahy iny menatra le alika, tena menatra fa tany mahafaty, tena menatra président, tsy hita zay vitanao, ny vahoakanao noana, vahoakanao lalana jerivo reny goaka reny, ny zavatra retraretra tsisy mandeha zao loatra, de ianao mahazo tena ratsy olona, ny olona ange nianatra daholo e. Ary io le majorité silencieuse tena tsy miteny daholo fa tena hoe dry tonga de tondroina hoe ohatran'ny tsinjaka be tsy adala ny hava mijery ny menatr'olona. Menatr'olona ny olona amle zavatra fisehon'ny zavatra eto amintsika fa tany. Tena reny tena marina tena iny tena asiako resaka mihitsy hoe mba inona ary mba ho lisa Nanahoana ny tonga de réaction à chaud ny député Rastany vao naheno an'iny? Tena Tsamboatra ianao sa taitra ianao sa hoe hoe tena tsy ahoana? nahita tory alina de mba inona ny eritreritra tena nanao alalizy hoe mba inona re ny niveau an'le rangahy mba Haka ny inona re afrikanina zavatra anie no namehy an'iny. Ah, ka tsy fantako raha afrikanina hitanao ny afrikanina ange rehefa atao sy ny tany Any Sénégal mety atao. mety Sénégal mety antsika mena volamena hoe ty lesy ny volamena 1 kilao mba omeko lafo mba ataovy ohatr'izao zay mba akaiky ny propagande de mba hoe favori ahy nefa Au contraire, za tsy hiteny, tsika malagasy no mitsara fa de tena mampalahelo. De zay nataoko anao hoe ny zavatra tena mampalahelo hoe miverina an'le lalana kely teo aho zao. Ny entreprise malagasy tompoko fa tsy mety, tena be da be ny namako. Tsy mety hi-sous-traiter, tsy hanao hamaly appel d'offre ny lalana intsony satria Satria maninona? ny volany ara tsy voaloa. Reny le efa Amina milliard mitabataba, fa tena eh. tabataba reny azonao. Zao nge ty manao lalana ty sao de tsy fatanareo e. Raha vola nataoko hoe 1 milliard ariary ny vola teo, mbola caution de bonne exécution nge misy 10% tonga de aloa. Mbola misy retenue de garantie koa aloha, alohan'ny havitanana azy. Zany hoe raha mandoa 1 milliard izy zany a, efa mandoa 200 millions izy ny caution io. Le caution fa very any. Ny volany tsy menao. Fa tena De matimaty any, efa misy maty ony le. Firy maty namaka tena za manana namana roa Misy tapaka promotion lalana. tamin'izy iny a, tena lasa tena zana mbo niadana. Mbola misy raika nalefa any an-dafy tsy ny tany. Efa treo tsy nianatra daholo, alana ny banky, alana ny zavatra rehetrarehetra nitoriana, tsy zakany intsony, maty ny adala. Za tsy hitonona anarana fa promotion anao tsy tononina ray fa fotsiny be zany da ny be. zava-nisy. Zany ny zava-misy, raika fa isan'ny fa be da be le izy. De mandry ve ny conscience ny sasany Conscience am'zao? ny sasany azonao, de ty Malagasy ty a, tsy natao ho an'ny Malagasy ty fitondrana ty fa natao ho an'ny vazaha angamba, ho an'ny vahiny. Par contre jerevo, Colas manao lalana era, za mandalo, misy tetezana zao atsy ny Colas sy ny Sozia, ary Manandona, de misy lalana koa eo kely eo kely eo amin'le fidatra katsaka eo Ilepona, de any misy terrasse zao, tena le Colas ko Anadolo mena, reny tiana mena vola. Vahiny. Vahiny. Ka izy koa tsy mety anao raha tsy réglé-ny anazy. Réglé-sy. Atahorana fa ny Malagasy tena anao misy 320 tompoko. 320. Misy namako zao, inona anareo mba député? Ah, sao de mbo mahita payeur angaha ny volanay fa tena ohatry zao. Ah, tena mivarotra, misy raika zao de mivarotra hoe io raha za mba vidio trax io, za moa mamboly vary de novidiako le izy, tsy oviako izy satria tena natondrony ahy ty, tena 500 provision, zanako ty tena tsy mianatra nefa eny amy polytechnique tena tsy manana ny rehetra tsy voalohany kolazy. Tena ho esantiona ataoko esantionany daholo zany a. De mividianako anarenako tanimbary hoe tena marina fa tena sauveny le ry fa de tena ohatry zany. Fa de tsy miheno io fanjakana io, de tena za ve ny fanjakana mbola angataka hitondra rangahy ty a? Hein? Mba hagaga mihitsiny le fitondrana. Lazako anao, ianao moa nandalo lycée, tamin'ny tany amin'ny lycée, raha CED moyenne, de tena hoe blâmé, tsy admis à redoubler. Hein? Ty fanjakana ty nefa le fanjakana azy a, deux de moyenne, deux no ameko azy. Sao de varina ny tokony ho izy. Ah, deux ka. Ah. Fa noho le fahaizana, le tena fahaizana vola, le vola malagasy ampiasana amin'izy a, fa manao kolikoly tsy mitarina, de any am-pirampirana de hoe afindrao klasy foana, ohatran'izay mikahany ty fitondrana ty. Hein? Io ara fa tsy araka tsy mitarina de mbola iletika di hiditra ihany hono izy. Nefa le fiantraikan'le izy aty amin'ny vahoaka no. Eto amin'ny fiantraikany, ianao ny teny teo hoe efa tsisy hohanina tony, ny teny anareo sy honorable teo, ny teny vehivavy eo tsy hisy ny asan'ny vehivavy tsy mitarina. Tena ampanetretena, miala tsiny ampatro, miala tsika Malagasy fa tena tsy tompon'ny tena intsony ange zao, raha ny anabavy na vady na ny rehetrarehetra amin'le tsy fisiana. Amin'le tsy fisiana. Fa tiana no amidiny sisa ny tenany. Zao ndray hono efa tsy hoe le eny tsary lalàna intsony le hita eny fa efa mivaro-tena vente en ligne. En ligne. De hoe efa mandeha ny teknôlôjia isan-karazany. Zany ny efa rany. Ale mbo mianatra hitsangana eny tsy ana-lalàna. Ay, Zany de lasa vente en ligne tsisy ndray. Hatramin'ny 60 taona fa tamin'ny fitondrana ty aby tompoko nisy an'izany. De ô ry vahoaka malagasy, tena fona, tena tsy hoe rastana mitabataba sy ny tariny fa tena mba fona tompoko, mba dinio an-tsaina, mba tena mitolona, mba jerevo fa de potehana ndray ve, de tena mbola olona ohatr'izany ve mbola menatra marina, tena hoe mbola hilatsaka ndray hono. Raha za misitrika marina milevimbelona, tena aleoko rehefa tsy vitako ahotrako e, fa de tena inona loatra mamy, inona no ambadika mampanontany tena, fa de tena loza manjo, loza mananontanona amin'ny Malagasy. Ary resaka fifidianana, resaka ny Tonga de hivadika eo am'izay tsika, resaka fifidianana fifidianana ty tsy maintsy vita ny lalana azonao. De tsy maintsy ho atrehana. Za koa tamin'ny niaraka tamin'ny anina 25 misy telo efatra vidiny zalahy, hitanao le mangambanga iny, ataony zalahy iny anga video taty izy nahavita an'iny vidiny, ngamba tsisy anarahana azy, de vidiny zalahy lafo be satria ny zalahy mpitondra eo azonao an. Dia rehefa vidiny iny sosiny iny de jerena, de contrôlena, tsy eo tsony, aiza ny anaranao, tsy ao, nefa zaho de nisotra de hoe anao ialahy de adala, hitanao le manitra profitendry zareo, de amidy le izy, vidiny vola lahy, de jerena le izy tao an, iny raha ny tena izy tokony misy représenté ny CENI, misy amin'ny fokontany sy ny tariny, fokontany tsy teo, ny adjoint teo, ah aza alanareo sary, de ahoana, tsy droit-nay analana sary, ngala mangalatra zany tariny. Zany ny anona no teo. Tsy hisy fa aporitaka ao ny boky na rovitin'olona ary. Hitanao? Ah. Na rovitin'ny tena teo tsy mandeha na asiana isy ny tariny de samy mijery ny anarany eo ny olona de miparitaka ambony latabatra eo. De raha rovitin'olona ny roa sy ny tariny azonao. Tsy manjary. Afa tena gafina mihitsy hangalatra azonao. Ary ny zava-doza de ity zava-misy nalaiko sary ato. Nalain'ny député sary. Na ato an-drano eo ambany eo nidina ndray za teo inona moa izy teo Andohamandry seza. Ao misy représenté bureau an'ny CENI sy ny tariny eo ambony eo sy ny tariny de tsy mba jerena. Lasa nidina tao efatra mianadahy. Mijery ny sava-taona iny, ny boky rangahy ty tsy azo vakiana. Tsy azo vakiana fa. Za ty tena lako tena za ty vavolombelona. Nefa ianao député amin'io. Député amin'io. Tsy azo vakiana aa, tsy azo illisible tsy azo vakiana. Tsy voavaky. Ah mahazo mahazo tsy zara raha voavaky tsy voasotra tsy hay ny anaranao boky efatra no jereko. Tsy azo vakiana daholo le boky. Fa tena ao ny anarany fa tena raha koa tao amin'ny IVT VT 300 ao andohan'ny ato ohatra azonao tsy fantatra akory fa le VT fotsiny voasotra. Manjavona be zany le izy. Aiza ny contrôler-na zaka fa halatra fitaka ty tonga de efa hafatrako amintsika mpifidy malagasy eran'i Madagasikara ankoatran'le fokontany fictif tena zato hangalatra Arivo, arivo. Hangalatra toko tsy firohany ty fa mody fahaveriverena. Fa za fa mampiomana zao hoe rehefa samy loham-boto a, afa-pare daholo io sa tsisy hanaiky an'io, tena tsisy hanaiky an'io, ary tena henoko a, azonao, ohatra zany ny fikan-drareo, zany azonao de tena jerevo ange ny izy rehetrarehetra reo raha mbo misy manentana ohatran'ity moa hoe Ahin, zay tokoa. jerevo ny lisi-pifidianana amboary ny rehetrarehetra le izy, tsisy miteny arao maso, fa de tena mody zahatra fahaveriverena fa hangalatra izy. Fa tena tsisy hanaiky, raha ny fijeriko ahy, za manaraka ny président Ravalomanana, za isaka manao ny asako kely tena mbô mibizina kely ihany eran'ny Madagasikara, ah hafa rangaha tamin'ny filoha Ravalomanana, Zany foana no zany foana le izy mitomany ny olona azonao, de raha ny estimeko aho tena mbô nianatra ihany, à 80% vaton-dRavalomanana zao tompoko fa mipetraka, nefa tena io an. Ho simban'ny zalahy io, tena mieritreritra ako azonao, izy mandany vola sy mitery mangalatra an'io. Manahy aho, eritreritrako ty fa tsy resak'olona. Ah. Tena marina, vatina va- président Ravalomanana nangalarina. Tena manahy fa tena zay nataoko hoe omana tsika, fa tena aleo maty mitolona amin'ny marina toy izay maty vonoin'ireo rahampitso, an. Fa tena jereo fa tena eritreritrako samy miteny an'ity aho an. Tena tena na deuxième tour ary Rava président Ravalomanana ny eritreritako tsy ampasiny ao fa sy tena sy io président ankehitriny io nataony eo. Député anao miteny an'izay? Teny député aho miteny an'izay fa tena marina fa raha tsy miady antsika raha io resaka diso fifidianana na fictif sy ny tariny zay ny bian-drareo de le vato mody areny any de tena io e de afa izy moa fa izy moa fa tena tompony miaramila zao nefa tsy fantan-drareo à 80% 90%. Efa an-dRavalomanana vahoaka no arme amin'ny président Ravalomanana, zay mpomba an-dRavalomanana. Ny azy indray a le gendarme no pour azy, vao migrevy eo anao de tena hoe tiany le isitra hivoaka ao, de higrevy anao de efa iny ndray le ry zalahy be bôty, zay zay scénario misy eo rangaha ty a, ary zavatra marina tsy menatra aho a, tena tia tanindrazana aho a, ary mampalahelo ahy tena ontsa loatra aho mijery an'le malagasy, fa tena zay zavatra misy eo. Tena mahery, tsy eritreritra tsy resak'olona fa eritreritako analyse-ko io, matoa mahita le tena halatra be vava atsy, asiana fokontany ny tena fantôme ry sy ny retraretra. Firy moa zany zao ny tena hoe isan'ny fokontany ofisialy eto Madagasikara? Tsisy miteny an'izany fa nga ry zareo miteny Tsisy miteny, tsy fantako Fa aloha. tamin'ny andron'ny Tena président marina. Ravalomanana le nampiofanina teny Iavoloha de le nampianarina hira, Nampianarina de hira sy ny zay se retraretra. fokontany, zao nga misy an'izany. Nefa efa tsy taonam-pifidianana isika. Firy ny isan'ny biraom-pokontany eto Madagasikara chiffre officiel tsisy. De aiza ve de pro-fokontany de tena fokontany de bandy nandranandra ery de ampanaovana an'le akanjo de de zany ve de tsy mahamenatra olona ary ty loko orange ty rangaha ty. Ahoana fahitan'ny député Misy herin'ny devoly ze mijery an'io na manam-pahaizana tonga de efa safotra daholo de ze tiany atao. Misy zavatra mahery miafina zavatra maloto io. Zay fomba fijerin'ny député Zay fijeriko ajery any azonao de ary nanontany koa aho koa azonao de manontany za mpanontany a de mbo misy polisy manara-penitra eh, voatao école eh, manara-penitra azonao tony école manara-penitra tony de misy za moa midina be any an-dalana Misy rehefa resaka lasa tena ria be be ria ry isaka Madagasikara mitsofoka fotsiny elainelaina ataoko hoe mialaka dix mètres 50 mètres fa tsisy sekoly. Tena misy olona mivaky mihitsy to olona ambony a, de mitory hevitra an'io président io de zao, ataovy atsisy dalana foana reo entana teo de hitan'ny olona io manao tsika. Io tsy mieritreritra an'le intérêt hoe ahoana le malagasy kely tsy mianatra miaraka amiko azonao fa de tena le. Le seho ivelany. Le akanjo ivelany, ao anatiny nefa feno akanjo feno parasy feno fotsy. Iny tsy jereny vonoina fa le mbo ivelany fotsiny de hoe ty ataovy ozy izy eran'ny lalana ravao école manara-penitra zay hoe olona ompony mihitsy ny tena anazy zay olona akaiky azy mihitsy ny inga rangahy ty ozy izy fa tena marary fa ny anay ozy aza mena tsiny fa finanana no anay fa rainay fa rehefa tonga ny anay tena alina tena olona akaiky finanana io izy de raha vao miteny eo koa anao fa alainao aloha finanana fa samy ho very any ny paiso akato ozy raisinay ny alina fa finanana ty fa tena zay ozy rehefa tonga fa tena zay izy mahatsapa fa mijaly maty le malagasy fa tena zay fotsiny baiko fitonoana ataovy eran'ny lalana eran'i Madagasikara ty loko orange sy école manara-penitra de polisy de azonao de mba fatan'le vahoaka zay. Lasa orange hatrany amin'ny ricantone. Orange orange au Katane azonao a ka le tany ananana ary ange le zara tany Tuliary e le tena tany Besakoa moa zany tena ny retraretra tao misy le Rico Anthony iny kay efa nifilmena neutre teto Antananarivo le nizarana fa tatsy izy sahala akatsy any ana ah tsisy sakafo atsy amin'ny toby raika izy moa tsy tadidiko avy le izy tsy nomanako le izy fa tena tsisy sanakany président fa tena cinéma daholo ty zahatra cinéma daholo zay zavatra atao retraretra tsisy zavatra hoe mbo aiza nanavotako an'le malagasy ty anay sy ny retraretra fa de tena Cinéma tena ohatran'ny zavatra hoe inona moa zany madio ivelany zay, tsy hitako zay ilazana azy e. Misy hoe madio ivelany ohatran'ny fasana zay hono izy io eh, madio ivelany fotsiny fa ny ao anatiny karandoha daholo. Aty ny aty tena ana fa tena ontsa rangaha am'le malagasy a, ontsa am'le malagasy tena ontsa. De jereo zao an, tao Toliara tampon-tanàna ahako, Tsy voavomako le sary fa za taraiky kely amako azonao. Hoe seka tsy hanao fa misy zavatra tiako nefa noho ny adidy amin'andraikitra dia nanao ihany aho fa tokony mbola asehoko koa. Eo Beta- eo Besakoa misy école dimy izy eo enina eo amin'ny établi eo amin'ny enceinte-ny eo. Hein? Tena tratran'le rano teo. Tena rano hatreny rangah ty tsy azo ianarana, mpianatra de tena any amin'ny école tsy tonga azonao, tena tsy inaccessible a, raika fotsiny mba azo andehanana de tena marina ny dalana de rano be da be, de maninona ary rainy no tsy eo ambarina aloha, hoe ny raha mbola ena le tany de namboarina tsara, fa eo akaiky eo misy école manara-penitra kely anaka roa efitra sy ny tany, maninona raha le vola kely natao teto Besaka ty manara manara manara-penitra ty a. No atao hanamboarana an'ity aloha de efa misy école efa mitsangana eo de améliorer-na io de mba mipetraka de afaka mianatra daholo ny mpianatra. Ty sady aloha ny manara-penitra ato tsy afaka mianatra le mpianatra. Tsy voatery De tena tsy mianatra mihitsy zany ny Tena tsy mpianatra. mianatra, rano be da be. Sa hoe hianatra amin'ny robodrano? Na amin'ny robodrano na ny lelovan'ny ankizy ary tsisy ato amin'ny tokonana ange. Nalaiko sary aho fa tena miala tsiny aho fa tena maika loatra aho fa tsy voajeriko azonao. De eto le ka école manara-penitra anankaroa. Ny roa salle eo akaikiny eo natao e, natao nefa tsy mpianatra firy. De hitanao le tsy fisaina tena hoe fisainana inona re mbo olona zany ve ny itony, olona fisaina maninona raha ohatra ka le deux salles teto aloha nanamboarana an'ity tokotanin'i Rabolahina azo hitsahan'ny ankizy a, nanamboarana tsara ny trano sy ny tafo sy ny retraretra, nolokoina, milamina ankizy be da be. Fa zany foto-pisainan-dreo eto am'zay ry vahoaka fa tena ze retraretra mipitrika. na resaka fampianarana na resaka sécurité na resaka fotodrafitrasa sy ny retraretra. De tiako tonga de tadidiko tena teneniko fa za tsy de nanomana fa seka tsy hanao aho. Nandeha aho zao tany Morondava. Oh rangahy ty ô, tany tena faran'izay tena mamokatra. Vary tena avy be tena zavatra maitsomaitso be da be tena vary tena mipetrapetraka de nanontany tamin'ny olona misy usine misy manina ah mandeha ihany izy ty fa raha tena le rano midabaka raha tonga de mandeha tsara le rano azonao raha mandeha tsara le rano tena mahavoka-kanina tena mamokatra vary. Fa zao le dabara tsisy. Naharary naharary ny tena. Tsisy raisina. Naharary ny tena. Efa nisy olona avy any niteny teto teo amin'ny seza nipetrahan'ny député io mihitsy le dabara dabara. Nefa misy rano be da be renirano azo deviena, azo atao pompina, azo atao be da be, azo amokarana. De oza le ty naharary ny foko le. Za zao tena za mitabataba zao, tanindrazako zay mahalala, ao Manandona, antanio ao Manandona eran'ny Vakinankaratra, za mamboly vary be indrindra hitanareo zao a, zay no tena mamp- anampiako ny olona tena sahirana anahy rehefa tsy manam-bola aho vary, mampiakatra firy taonina aho, mampiakatra firy taonina aho hizarako amin'ny olona. Za raha miady amin'ny vadiko indraindray, nenao enao fotsiny a, non, fa jerevo le hitanao ny vehivaviko indraindray le izy hoe tena zarako zay, raha tsy manam-bola aho mba ka de ty ny vary ho eto aminao. Dikan'izany tsy miteniteny foana satria io Manandona io azonao an, misy renirano ngeza be. De tena misy planina be da be, tena hoe misy période anankaroa, ny ety ambony an, varika amby ato, ny ety ambany an, akaikin'ny rano. De le akaikin'ny rano io profiteko miakatra alohan'ny krismasy, barrage poids natao azy, ça c'est qu'on appelle barrage poids, fasika fotsiny virgony an, de fasika ny fatorako, de ampandreniko de tafiditra ny rano, za rery mahazo. Ny olona tsy de mahazo an'izay azonao. Raha zay zao nanaovana barrage be da be a, misy amin'ny 600 000 hectares tena mahavokatra be io au moins. Io fotsiny exemple ataoko anao. De zay ny exemple ataoko ny olona, anontanio fa mahavokatra vary tena mahavita barrage koa. Raha tena vita i barrage-n'ny Dabara, manaona ny vary tokony hiakatra ao? Tena fois 10. Nefa tsy Satria tany mbola ataony be da le be nge ny tany mipetraka e. Za raha tena hipetraka hoe raha ohatra amin'ity fotoana ity aloha tsy omeny e, azonao. Fa andeha haka tena haka tena no engin sur tariny aho a, mipatraka andeha hamboly tena hamokatra any amin'ny hectare Ho atao vitrine mihitsy Atao zany, ho vitrine mihitsy asehon'ny ny rehetra anao rehetra. azonao, fa tena Reto tsy hanao tsinona ko. Reto tsy hanaoko. Aiza ve vary tena hoe aiza ozy izy ingahy lehibe tonga de ataoko hoe ingahy lehibe, 2 taona vary vao miakatra. Zany ve de olona président 2 taona? Ianao rangahy ty raha président zany, mahatsiaro kely aho tena marina, ohatran'ny président Ravalomanana zao tena nanao an'le vitrine, nanao be da be mihitsy izy saika kely sisa nanafatra vary tsika, ein, tamin'ny andro Ratsiraka mbo niezaka kely ihany izy azonao, ein, mbo niezaka kely ihany izy, raha Ratsiraka tena ohatran'ny hoe nary président, ho any tena hitako tsara, samy tany amin'ny parti atsimo iny aho azonao. Tamin'ny tena ny président teo tamin'ny andron-dRatsiraka mbola teny amin'ny mpianatra anao teny amin'ny université. Tonga de fatan-dRatsiraka hoe sisal zao ny anina mambokatra zao ty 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 fantany daholo hatramin'ny antsipiriany ty ny teny ohatrohatry zao. Ty rangahy ty olona malagasy tena olona malagasy reny malagasy reny. 2 taona tsy hainao koa ary ny cycle le vary tena base iainanao. De aiza ary nampandroso ny firenenao. Raha za zao nanontanianao tena tantsaha tena provenant ahoana raha tany mamafy ketsa manao ketsa manatsa tana mankatsogna sasana mambalo paparpa tonga any ambony mikoroka vatsy ny tany vitako pitsiri malagasy ary tena mahakapy mafy izy ty tena lazany 2 taona mampalahelo tena mampalahelo tena tsy voafehiny akory ary ny rehetrarehetra zay ve nataontsika ohatrohatry zao hoe de mbola mahagaga ny tena mahagaga dia tena ratsy toatra ny malagasy. Olona tena indrindra le olona tena le gendarme gradé sy ny tariny reny reo, maninona le olona fa tena fa mihinana tady grave mbola tohanany la foana, mbola ataony ohatr'izao foana le izy. Fa tena hoe président tokony mipetraha ianao fa tena tsy mety aminao io e. Fa tena otsa tena mitabataba andro any fa tena otsa loatra. Mbola tany avaratra indray rangahy ty. Isaka ny tena calculeko tsara amin'ny maha technicien anahy, isaka ny 5 mètres, 500 mètres misy renirano be daholo. Tena le tany tokony hamokatra raha io nge sintominao fotsiny jereo ny any an-dafy. Era ataoko hoe la Frantsa ny hitantsika rehetrarehetra angamba ny jereny rehetrarehetra e. Eny any Frantsa tena hatrany amin'ny tendrombohitra rehetrarehetra irrigué tena misy hanina daholo ny azy, misy rano daholo. Jerevo ny varim-bazahany, jerevo ny katsakany, vokatra be tsara. Raha ny itsika aty rangahy ty tena tia teniko. Teniko rastany. Raha olona tena capable, président fa tia fambolena, tantsaha rahateo, ampio miaraka amin'ny président fa niresaka taminy, raha tena atao daholo io a, dabara a, Ambatondrazaka fa tsy teneniko. Bealanana, Bealanana zany efa nandeha tongotra tamin'iny ahako azonao atao Bealanana mandeha any Amboditolana, Ambodiadabo a sy ny tariny voaka. Andriamanitra tena, ny aty amintsika mbola ketsahana, aty amin'ny plateau asana sy ny rehetrarehetra ny vary, fa ny any atondraka fotsiny. Fa ao ny vary amanana kisoa tsy tafavoaka noho ny lalana ary tsy tafavoaka noho ny barazy fa raha tena olona tena olona anao ty a oledy anaovanao teleferika tsy manjary tena fatim-bery ananan-dralahy ry a nanaovana Vola barazy trosaina. anaovana trosana. Vola trosaina io. Anaovana an'ireo nilazako anao reo tena atsangako ny tanana tena olon-dehibe aty tena marina na eran'ny Afrika ary antsika mamatsy an'ireo vitantsika. Vitantsika. Na eran'izao tontolo izao tena jereko vao mandeha ny eritrereto de malalaka ny tany makany de tena dakany inona moa izy ity fitenenana de magnotsa de tena lasa sorena anao amin'le mpitondra hoe inona fotsiny nataonareo hoe aiza misy minisiteran'ny fambolena oh forêt raha iny atsimo iny zao natao fotsiny tena hoe volena hazo fotsiny tena hoe nanindram-bola raha samy Zay azo atao zany fa Zay tsy azo azo atao, atao. azo atao. De mivolena fotsiny satria fa manana an'le drone kely de le zesta kely vila moa le namboly azy ta zahatra tena forme ty ty hoa zahatra tena ina moa tako kely antra fotsiny. Fa raha za zao tena ohatra raha mandalo za tena nandalo kely be da be nandalo aho occasion tany atao hoe Debin tena 1000 kilomètres hatreo Montréal. Canada zany? Canada, mandeha aloha hatreo Montréal Canada eo amin'ny 400 kilomètres eo. De eo aloha mbola ville mbola vitsivitsy. Fa manomboka hatreo Quebec tonga any 1000 kilomètres, ala fotsiny, tena ala, tena ala. Tsy mahagaga izy mandroso be rano izy. Ny Amerikana hatrany no maka ina moa, centrale hydraulique, tena ampiana ny Amerikana, misy contrat amin'ny hélicoptère hatrany izy mandao maka, misy tôbila le tena camion tena mora hatrany daholo ny azo makao amy Amerika, tompoko. Ny anao dabaraito tsy atao. Dabara tsy atao ny azo eto, tokony ambolenao azonao ny ary inona moa, Fanalamanga ary ritra tena tsisy relève, tsisy inona. Tena ory Malagasy a, tena tiako Malagasy zany raka ty, tena favori eran'izao tontolo zao raha olona ka tena olona tena capable, raha olona tena mahay a, fa aza hoe olona tena tsy mahalala inona, tsy mahalala an'izay ihany fotsiny, fa asa angamba ny olona mampandisy ny tariny hainy, de tena aza mena me ity zao ho avy ny fifidianana, mba jerevo tsara azonao a, tena manafatra. Ka ahafahana manova an'le tantara ma de tsy maintsy mandalo fifidianana. Misy candidat zao telo, raha président Ravalomanana, i honorable Siteny, ingahy lehibe afo amin'ny fotoanany io, mba jerevo tsara izy mba tafavoaka anareo, fa rehefa tena miala any eo nareo de efa leo, samy tena jinja nitady kirano eo tsika. Aza miala any, aza tambazina t-shirt de mena vola de taterina daholo, de ampandihy eto. Manao kawitry. Ampawitry, ampandihy fitombenana de eny, de faly hoe aza atao an'izany tso, fa vao am'izay ataovy tsy tari-tempotra amin'iny, ovao fomba fijery manomboka zao, ovao ny fomba fijery, ovao fomba fijery, fa tena malahelo, tena ohatra mampiteny hoe ora nga hoentinay io, fa tena marina raha tena tonga aloha président, tena ny élément ny henjana be daholo ary manampy azy izy efa henjana, mbola henjana, tena marina. Za fiteniko eto matetika, ameko 2 taona, 3 taona, herintaona aloha amin'ny fambolena zavatra tena base iainganana indrindra, atao voky loha ny olona an. Ozy ny Andrianampoinimerina ary tamin'ny fotoan'andro hoe zaho tsy mahalala fahavalo afaka tsy misary. Zay no fahavalony. Fiainan'ny olona taloha mbola tsy nanao université. Zao afa 200 taona ty mbola tsy mahavita tena ara-sakafo ihany ianao. Vao mainka tamin'ny Resin'ny Andrianampoinimerina. Tamin'ireo président Ravalomanana aloha fa niakatra. Fa zao resin'ny Andrianampoinimerina tsy nandalo université sy ny tariny. Azonao ka ataovy voky loha le olona azonao. Ary io any zany téléphérique zany, anaovy barrage, anaovy lalana. Reo ihany base lalana. Ohatra lalan-draha io, rehefa voky ny olona afaka mianatra, afaka miasa tsara. Ka ao anatin'ny efa-bolana ve hahavitana azy? Ah, efa-bolana mety raha ohatra amin'ny période fotoam-piasan-dry zareo Raha tena tiantsy aloha efa-bolana hahavitana an'izany a, raha tena ataoko 3 taona, première année aloha le herintaona azonao manao amin'ny barrage, tonga de le semence aloha vonjena haingakaingana sy le curage, curage tsy mandany vola, curena le lalana sy ny tariny, de barrage azoko atao. Deuxièmement, manao amin'ny barrage ny rehetrarehetra. Troisièmement, fa tena ao amin'ny phase tena mamokatra, fa mamokatra vary any ivelany tsika. Zay ny zavatra atao ary tena sahany eo miteny zay technicien ary expérience ary zay tantsaha zay tandrenivohitra hatrany an-dafy ary zay nge tena hainao tsara miara-miasa amin'ny vazaha be da be ah, lazako anao a, vitantsika polyvalent, tena mora mora ampandrosoana angaha le Madagasikara eto amintsika daholo, tsy mbola miteny volamena ah hein, raha ohatra zao le volamena ankatarin'ny zalahy io ndray zao azonao. Misy miaramila be da be anantatsaka lacrymogène. Maninona raha mividy fitaovana rehetra tena misy mpanao volamena ange eto? Ah, mpanao volamena fotsiny ampiakarany antsika. Tonga de efa mampiakatra ny volantsika. Ampamboleo reo. De lasa lavitra. Ka le izy resa be Tanorantsika be da be recruter fotsiny. Ianao mindrana vola amin'ny Banque mondiale. Ataovy recruter PE le olona azonao. Le tanora mipetrapetraka encaution ndana malalaka ny tany, ndana atao hoe ato ty isaka ny région, isaka ny fahatany, me daholo le olona amboly a, alefaso ny miaramila, alefaso trondrozy hitrandrahana, bois de rose andralahy fotsiny iny mbola tsy tenenina azonao, lasa ty. Za manantena raha fa mahay mijery tsika, mbola manantena ary mino a fa mbola lasa lavitra Madagasikara. Mbola manantena fa io miankina antsika fifidianantsika io azonao. Ka zay no hafatrako amin'ny olona, raha tsika bandy tanora, aza manaiky intsony aromasy ary tena Lisi-pifidianana. Tany nanaraka ny président tany amin'ny faritany Eh, ianao tany- Ary any, de sady mandeha any misy mitsoreka kely, za tonga de mitsoreka mijery zavatra. Tena nahakorazy ahy rangahy. Taloha izy de mivatony hoe taty Ravalomanana aby ange lany fa avadindreo e. Zay izy any ambanivohitra lavitra. Taiza io? Taiza moa? Tany avaratra io a? Tany avaratra io. Tena lalana makany Sampavy io. Zay tsy hanaiky, zay tsy hanaiky intsony. Fa tena arahana io, tena tanora, tena arahana isaka ny Amin'ny antsipiriany amin'ny antsipiriany ozy izy fa tsy hanaiky. Toy izany, bravo. Tena mbo velona ny fanantenako hoe raha ohatr'izany de tena mipetraka. Za nge rangahy ty nahita tena tany Mandrovazo tamin'ny fotoana tamin'ny Ambatolahy iny e. Tena tonga hatrany tamin'ny fifidianana ty, tena zavatra hitako mihitsy ny a. Vita teo ny fifidianana sy ny tariny, vao vita fotsiny ny fitondrana, ny tonga de tena ny vato fitanjahana misy an'ny anona rehetra rehetra tonga de arindra lany anaty rano de soloany tonga de hirina fotsiny any rangahy io. Tena mampalahelo, tena tsisy tanora fa zao soa ihany président efa mametrapetraka ny élément-ny de efa manana élément tsika, tena mino ary mbola miaraka amle fanentanana de tena mahafinaritra. Ka iny moa ny fifidianana zany tsy hoe tenitenenana fotsiny fa tsy maintsy araka ny teny député Rastany teo hoe tsy maintsy manara-maso ary tsy hamelana mihitsy ary tsy manaiky mihitsy raha tsy hoe mandeha amin'ny marina ity raharaham-pifidianana ity zany. Tsisy hanaiky eo e, tsisy hanaiky. Ary efa tiana ny ahy zao ny any amin'ny arrondissement-ko. Zany nge rangahy ty teo tena lazako anao tokony tsy lany. Fa tena fa programme daholo fa tena tokony tsy lany ara tena izy, zany mitarika ny laharana tena. Satria voara-maso de hay tsara mihitsy le izy hatrany am-pita. Fokontany Ankaroa tsy adana angambany an, tsy tery Andohamanitra tsy voaranay zay mibanaka. Zay no mibanaka. Zany hoe rehefa tsy manara-maso ianao zany de mibanaka koa de araraotina ndray. Tsy lany ara ohatra ka tsy nanao an'izay. Efa vita ny stratégie an'izay moa de efa iny ndray tsy apetraka amin-dry zareo fa samy manana ny stratégie-ny. Fa raha eny amin'ny arrondissement k'aloha hitanao eny zay atao fa tena samy lehilahy soran'ireny menaka fa tena vonona zay hoe tena manaova ange vinany eny aminay tena mampianina. Tsy hoe iza koa rastany hoe io rastany io to be vinany fa io no tena miseho aminay non. Raha mbola velona ny ainay mitolona ho an'ny tanindrazana rangahy ty ohatra mena lamba mamoy ny ainay mitolona anay ho an'ny tanindrazanay e. Raha mitolona anareo raha ohatra ka tena ataonareo tsara le izy a, bravo iza moa nanenjika anareo e. Vao mainka ary tohizo ny lalanareo. Fa ny lalana tena lalana misy tsilo tena feno eh, iny lalana iny feno tain'alika ozy izy ity bo tena fanantenana ve de mbola andeha amin'iny? Artiste miteny an'izany. Artiste miteny an'izany azonao ka zay nataoko hoe hitanao iny lalana nataoko tao Ambohipo zao nandanitsika firy milliard ndana jerevo porofo mivaingana tsy hoe miteniteny foana rasitany ndana jerevo fa potika sady le lalana vao tsy ampy 3 volana zay ary efa nitabataba teto hoe meko herintaona ho ahy io fa de tena ohatr'izao tsy hainy akory manao an'le teknolojia tsy hainy akory manao an'ny lalana Mandreraka tena marina fa tsy de be reraka ho harary fo eto ho sempotra eto angamba ohatra amin'ny reraka aty atsimo any ho sempotra eto Ka zay moa ny zava-misy tsy maintsy teneno i député Rasta zao miteny hoe lalana fa raha ny eto Antananarivo zao a misy an'le faritra natokana ho an'ny miampita de misy an'le fotsifotsy iny efa miendaka daholo de aiza le qualité am'zany tsy fantatra ntsony hoe eto moa le fampitana sa ahoana lasa ny mpitondra fiara sy ny pepita no lasa mifamaly klaxon sy sisa miendaka le Za zao ty tena eto Antananarivo a tena remarque kely ho an'ny anina ankoatran'ny jiro tsy mandeha ankoatra ny hiditra eo tsika tonga de afaka miditra eo tsika satria mandeha fotoanantsika. Ankoatran'ny fako mivovona. Oadray, io ko. De ianao a président ny anina anao ny monsieur le maire olona tena ataoko hoe ngamba anao olona nianatra fa presque nitety an'izao tontolo izao anao mba aiza am'izao nataoko aty na Maurice la Réunion na nataoko hoe aiza amin'io misy fako eran-dalana mahamenatra tena tsy fanao anao e raha za koa ianao de tena mikatotra anao fa vola nefa tena hoe tsy fantako zay nanaovanao azy tany an-kinapy nalanao ny hetratrano nampidinao 1000% de ataonao aiza daholo ry vola reo? Ny alika mivovo moa. Ny alika mivovo andavana vola. Andavana vola. De zao ny tanànantsika tena mahamenatra marina tena mahamenatra tena mahamenatra tena mahamenatra tena tsy fanao anao mihitsy ny azonao de aiza mba tena ampandroantsika zany tena mampalahelo e de ny tena miverina azonao miverina an'le toko lazana tamin'ny anina zao le hitanao le taxi moto tsy hoe miala an'le bany taxi moto a hein ny taxi moto tompoko tena fa tsy lany voalohany tao amin'ny anina moa tao amin'ny tao amin'ny conseil. Conseil de mbola miforcena ndreo fa nisy nami vola angamba sa tsy fantako sa tsy haiko sa aminaona ny clémence hitanao le tsy fiaraha miasa antsika malagasy le firenena fotsy hoe clémence ny kotrana de clémence ny ino moa izy teo président ny taxi. Zao zao ny taxi ao mimenomenona ndray. Amelesana ny taxi azonao de miforcena natao lany mody natao zay nahalaniana azy tao hein nefa za ty tena porofo mivaingana azonao le izy a raha tena manaraka anao za zao tena mpadede a ny any Bangkok misy taxi moto mahazo mandeha amin'ny sisin-dalana sady tena mahazo permis formena mahazo mandeha sens unique manana tenue manokana ary complet mihitsiny de afaka mamonjy an'ny olona tena libéré raha ohatra hoe hamonjy avion anao na libéré ny azy amboariny tsara ary tena mipetraka ny tsika rangahy zay manana moto kely rehetrarehetra de ao ao manao taxi moto tsy manana permis. Tsy mahay ny zavatra ilaina. Tsy mahay kôdy. Tokony mbo miavaka ohatran'ny taxi, ny taxi nataontsika zao de nataony tsy teo fitondrana teo aloha na natao mibezibezy, mbo tokony manana tsy manana kôdy azonao. De zao ny taxi moto hozy le taxi moto, zao hozy nge rangaha ty tsy fantatro daholo ny taxi moto fa mody hoentin-drahalahy, tena firy ny olona fa very mody hoentin-drahalahy, aleo atao ahoana madame ty Misy manendaka. Misy tonga de Tonga de any, any de tsy hita. De samy taxi moto hozy izy de za De hozy tsy izy hita de ma- taxi moto. tsy hita madama. Tena tsy hita madama. Hoe Takandry zalahy. zalahy ohatr'izao, takandry zalahy ohatr'izao izy amin'ny alina de midaboka. Iza fa manaraka hatrato afara, izy indray mitondra moto anao lasa. Misy re fiantraikany ngeza be fa tokony rehefa manao zavatra professionnel. Azonao? Ny tiako lazana de zao, io ny ahy mbola mangana be. Maika be aho mbo nandeha taxi moto, navelako ny tôbila, misy fotoana vonjeko. Nianjera. Ty midona be ohatr'izao, nianjera ny zalahy, inona moa nahavoa le lavaka ratsy. Le lavaka lalan-dry zalahy ratsy teto ihany, tokony atao anaty lavaka à 80, eo amin'ny 70 kilomètre eo aho, mbola za ihany fa ny androko ty mivoto be. Ity ihany ny sportif. Arahabaina aloha anao fa efa sitrana izany. Efa sitrana io, nihenjika tamin'ny taxi, tsy fahaizana zany. Tokony olona manana amboarina tsara monsieur le maire rehefa mbola ianao fa niady nangalatra nanomezanao amin'ny tsy rariny a, mba recycleo indray mandeha amboary zalahy ameo taxi izy a, formeo izy a, amboary tsara le izy a, asevo numéro hamantarana azy raha manao erreur fa de tena fanjakan'ny baroa eto e. Zay ny Ny azo lazaina. taxi bisikileta mbola kadoany. Ny kadoany tena anona tena zay. Mampalahelo nefa be dia be ny olona diplômé, diplômé dia manao an'ilay izy tsy Tena mifanaraka jereo amin'ny. fa de le capitale Madagasikara ve de ambakan'ireny ragah ty tena mitsiriritra anao mijery an'ireo le dry jerevanao ao Singapour zay mpandehandeha ao Singapour raha vao manara taratasy ohatr'izao fa misy manara-maso misy radar misy zany tonga de alana ny ny tôbila nitondra anao azonao tonga de mandoa tamin'ny fotoan'androny a efa ela be angamba fa Tonga de 400 lamandy, tonga de lamandy. 200 000 ariary ny volantsika taloha raha amin'ny vola zao zany efa tonga any amin'ny 500 tonga de lamandy raha potika taratasy kely ary. Manary potika taratasy andoavana 100. 100. Jereo ny Henjana be. olona zany tany mandroso tena tsy Mandroso azoko izy. atsindalitra ange zany e. Ah, tsisy Jereo sa. le izy tena tsy tsa fa de ny eto amintsika de tena fako ny caméra ary fa fotsiny. Sy nandrarin'olona fa misy de roko na mipoara hatramy mivoatra tokotoko tonga de tosaka alika tonga de eo amin'ny vozona ao zao mitay mifangaro aby tsy ny tany tena tsy hay. Loza, Zany ny loza zava-misy. ty prezala. Eny Tena ary. raha tena nisy zany jugeko Madagasikara amin'ny fitondrany zalahy reto a, tsy ohatra ny banque mondiale 70 ans fa nihemotra 200 taona Madagasikara zao par rapport Nihemotra 200 taona. 200 zay ny estimeko. Ianao raha ohatra ka tena taloha tamin'ny andro fanjakana mpanjaka tamin'ny fitondrana taloha, raha ka fitondrana de vonoina de baboana de alana aby ny fitaovana, alana ny ombiny. Tsisy avy inona moa mahasafy am'izao insécurité, inona mahasafy am'izao? Mahasamihafa ny am'izao. Mahasamihafa azy am'izao, hein? Hein? Raha misy zavatra, ny misy zavatra zao tena vidiana ara-dalàna, ny zao de tena kopisoroka fotsiny tonga de angalarina, Hoe anay ity. avonoina hatrany ny olona de kendana hatrany, tsisy hafa am'izao miverina le izy. Alana ny voamasony. Alana ny voamaso, 200 taona hoa, mihemotra 200 taona Madagasikara zao, amin'ny estimation ka amin'ny jugement. Zay no tena zahatra mitomona. Sa tsy zay, ianao ve tsy mino an'izay? Ah, zay mihitsy Tena zao na ny- tsy any ambanivohitra intsony amin'ny dalo, fa eto an-drenivohitra de tena misimisy anao de iny dralahy amin'ny Amin'ny andro atoandro. Amin'ny andro atoandro, amin'ny andro alina. Takenao anao de vonoina, violena ny vehivavy, vonoina ny lehilahy. Sady tsy vita hoe vonoina, de alaina zay alana eo de zay. Ohatran'le Very. tery Ambohimanambola zao le naresaka be le tamin'le andro vitsivitsy lasa zay le vehivavy nataken-drahalahy nampalahelo nodimandry le renim-pianakaviana. Hay ka tsika moa teo efa fampatsiahivana ihany ny député Rastany mamaraparana tsika fa tsy inona ihany zany ny mampatsiahy fa ao amin'ny taxi ao zany zao eto Antananarivo Renivohitra misy zavatra atao hoe tsy maintsy ho tenenin-dry zareo ka de tonga de antsoina miakatra eto indray zany i Clémence amin'ny latsinainy ao anatin'ny miara-mamonjy. I Clémence manana fandaharana manokana moa zany eto amin'ny sehatra eto, sahia ny azy fa ny miara-manonja indray zany no mba hoe hitenenany, vahiny indray zany izy amin'io fa tsy izy indray zany no ampiresahana fa tsy hoe tsy hoe mpampiresaka izy a, de ho hitantsika hoe inona indray zany, de satria mantsy ny olona miteny inona ihany ity resaka taxi tsisy farany, taxi moto, resaka fandaminana isan-karazany toa tsy mety milamina mihitsy ilay izy a, de aleo Clémence hiteny zay ho teneniny eo zany satria misy zavatra mba tiany ho tenenina. Mamaraparana antsika député Rastany, efa niteny ihany député Todisoa teo, resaka Jirama. Inona mba azonao lazaina mombamomba an'izy io fa tena minainaina ny olona? Sanatria tseny tsy mpiteny ratsy. Ah, tsy miteny ratsy tsika. Mampanopa reny amin'ny fa tena mampanopa. Za rangahy ty tena marina zao alohan'ny andehanako aty nahatara kely anazy. Andeha hidosy ahako azonao, ny anay manko misy any amin'ny étage anay mipetraka, de misy surpresseur. Tapaka ny Maty rano. tapaka ny rano. Ianao nefa efa Nefa tena na ny rano aza, aiza ary le izy azonao. De ohatra izy tena inona no atao de maka rano any amin'ny lavitra any hidosiana sy ny tariny. De isan'andro re tompoko. Ny anay zao no tena lazako anao zavatra tena marina a. Télé anay le télé le 3D reny vidiana lafo be tany ivelany. Tsy mahatosika le akora. Afa Potika, potika mihitsy. De ny fanasana lamba tsy mahatosika ny rano. De afa tena niady tamin'ny anona zay fa intelo soloina. De hoe kay nijerena le rano tsy mahatosika, niady tany amin'ny any, tany amin'ny fividianana azy azonao. Tany amin'ny reka, ao ny tianana. Hay le rano tsy mahatosika. Ny zavatra rehetrarehetra ao an-trano, ny musée mandeha momba frigidaire anay le ngeza be mahazaka reny. Efa nasiana an'ity inona moa izy teo? Onduleur, stabilisateur. Mbola tsy mety intsony raha ambany loatra de tsy tafakatra. Inona ary ny iainanao? Inona no atao? Inona no atao? Ny jiro tena ao an-trano fa tsy misy, ny rano fa tsy ao an-trano. Zany ve mi-attaquer, zay nge nataoko ao fa mianatra roa tsara. Zany ve ry Malagasy? Manjary anareo misainsaina e. Nareo mpanohana an'io fitondrana io, mba ataovy tena amin-tsainao, mba apetrao mankany toerana hoe mba mety tokoa ve ty sa de tena faly fotsiny tsika mena. Nareo ara député rasta no minainaina vao maika fa le olona le tena marina tena e. sarambabeny. Tena potika, tena jereko anao de tena menaka daholo fotsiny hoe de amboarina. Zay miady an'le mpana, amboarina indray mandeha tsy mety, zalahy mahay ihany le mpamboatra. Ka hay le zavatra aleko rano fa tsy mahatosika, ny rano fa tsy mahatosika. Tena ohatrako hoe nareo koa ry fitondrana fa tsy mahatosika fa mialà teo. Tena Zay no azo ilazana Zay no azy. azo lazana, mialà teo nareo e. Tena tsy hoe marika fa tena amin'ny teny tsy fiteny eto fa tena mialà teo nareo ny fahendrena. Raha mbo tena mbo Malagasy reny mbola mantera tonga de manao fahendrena, tena bravo ny olona hoe io ary raha olona fa tsy vitan'io ny zavatra fa tena apetraka Hoe mivoaka amin'ny grande porte moa le filaza azy fa raha zao tena Ah, zay tratra fara ary raha ny hatezeran'ny olona. Pisy, raha ranona aloha, raha anona, raha anona, raha anona, tsy zany no teny an'izany. Fa de tena jereo zay efa rana raha olona fa tena trano rehetrarehetra, zavatra rehetrarehetra. Tsara ataonao an, mivoaka tsara ianao. Ratsy ny atao misy farany fa tandremo. Ary anareo ambanimbany antenatenany ohatran'ny député tsy de manao anao. Ah, tsy mahita antsira ange nareo fa reo ange olona reo na na président reo rehetrarehetra mihitsy efa manana trano any ivelany any misy tsira ange ary vola nangalariny efa be da be afa ampy azy koa azo tonga fa ampy azy fa nareo midona any am-piatany tratra Zao ny tsisy classe moyenne intsony eto Madagasikara hoy ny sehatra iraisam-pirenena. Za tena Hoe tonga de manan-karena be de mahantra. Mba mandrisika ny olona zay tena manan-tsahy fa hitonona anarana azonao tamin'ny andro nana ministre ny travaux public Tena tsy tian'ny olona tamin'ny alina tery tery anana tery izy mipetraka tery Ambatomaro, za tsy hitonona anarany ihany fa nanao tsy eto fa tany hatramin'ny fototra tranony ary azonao loharin'ny olona teo ny ravan'ny olona teo de izy nitsoaka tena mivonono fa tandremo misy farany. Misy farany ny alahelo tsy ny alahelom-bahoaka tompoko, ny vahoaka no Andriamanitra fa tandremo tsara. De za mbola hafatrako ataoko ty farany zay Efa mamarana tsika. Mamarana. Tonga de Ry teny tanora, famarana. aza manaiky lembenana isaka ny fokontany, isaka ny quartier a, jerevo daholo zay tsy mety fa pare nareo a, fa zavatra ratsy ty zavatra ty, ataovy pare le izy a, zay zavatra vinany a. Zay zavatra dobona, aiza rangaha ty de misy olona teo anao aminay, misy olona fa maty vao voasoratra foana, zay zany aza manaiky andre fa tena Nefa refonte no natao ve? Refonte no natao. Sa tsy sa refonte ve no natao zany teto? Le refonte natao tany de mbola misy foana azonao. De nefa mbola misy maty miverina ao. Maty toto De ahoana foana hoe foana. logiciel be eny amin'ny Io logiciel CNI? io ambany io, la technologie tsy ny tany. Koa na maty zany mbola manangatra De aza amboarina de zay nafarako hoe Jerevo tsara aloha olona ory tanora fa tena formé, pare tsara isaka ny quartier isaka ny fokontany a, tandremo fa tena aza manaiky lembenana intsony, aiza rangaha de tena ahantra tsy isaka any, ny olona fa vahoaka eto an-tany tompoko de hoe misakafo tsara, mivavaka, mianatra, mitafary tsara, manao tôbily, zay ny rôle ny olona, fa ny eto Madagasikara au contraire an'izay any hoe. Efa ho faty rahampitso na sakafo ara tsisy, tsy mahamenatra ny olona tsony a, le mangataka vola de za zao kindraindray mody fananiko satria ny ahy 1000 foana ameko, misy 100 boay kely de bebe a Tsy mety fa mandray tsy mahazo tsony. mofo gasy tsony e. Eh, Tsy litsy mety ama- mandray. Efa kory mpangataka zao fa tsy 100 tsony de bebe a ty nge fa tsy mahazo mofo gasy tsony de dry de tena marina tena any ary zao kosa ny tena zavatra experience ny fiainako a. Ny experience ty izarako antsika, raha ohatra anao manan-katao, hum, Ka tena mihaino am fo tena am fo madio igny a, tsisy takalony, tsisy propagande, tsisy anona, tena tonga tena experience tonga de Andriamanitra manampy azy folo 100 avy ena 1000 ary. Zay mba tena ataontsika malagasy eto olona mpanome zay zavatra mena tena am fo ka tsisy takalony. Ohatran'ny za zao amin'ny anniversaire-ko to, za tsy haka tele, tsy haka tany fa tena fa fantako de zarako amin'ny olona fotsiny. Raha olona tena ela de ohatran'ny sasany ho azy zay hoe gâteau Ze 5 metatra ala 5 metatra moa eh. De alana tele tsy ny tany tsy manao an'izany tsika fa ny tsika ataontsika takalina par silence amy fitenenan'ny tanora zarako tsirairay tobila ray andro amy mobiliser an'iny zay mba sisa plaisir ko anapiko an'le malagasy. Matory tsara député amin'ny alina amizay, milamina ny sainana. Ndray andro le olona mbo ndray andro mbola ndray andro ke tsy solution mbo ndray andro le olona mbola lamina kely. Mba nisy vitany aloha iny. Fantany hoe aniversaire hoe noho ny anniversaire za tsy hiteny hoe député noho ny anniversaire-ko ty a, ty mba omeko anao a, mba miara-mihinana amiko, zay fotsiny no teneniko, za tsy hiteny hoe député aho na tahaka zany, efa fantan-drareo aho presque efa fantany, de zao no ataoko a, farany amin'ny arrondissement Hafatra farany ary. Misaotra anareo tanora satria latsaka de latsaka teny aminay a, ny tena anaovan'ny ao an-dry zareo asa maloto, tena misy olona mahery be, za tsy tonona anarana fa tena latsaka tao daholo magro rehetra rehetra, nefa ny ekipa zay mbola lasa miasaka mitolona miaraka amy président manotrona azy ihany, miasa tsara ny ekipa, midera ny distim, midera ny fokotim, midera ny anona, miasa be ry zareo. Hitako hoe natao aminareo rahampitso afaka ataovy farany le izy a, fa makasitraka le izy satria raha ny fiteny estimation-ko taloha ny anay 53% zao fa supérieur égal 70% miasa be le ankizy ary nanentana an'le olona. De atsika ny Ambohipo amin'ny arrondissement aleo tsika atao fitaratra le izy a, tena mbo miara-mientana, aleo tsika tena jereo farany anarantsika, aza miantehatra ny rehetra rehetra fa tia fa miantehatra ny hazo boboka, aleo tsika hanao amantsika fa fiainana vaovao, tsy forcena nareo, za zao tia an'ny président Ravalomanana, tsy forceko nareo Ravalomanana, nefa mba jereo ihany izy hoe iza mahavita io nge, ohatra mikôtsy ohatra ny hanambady namana riny azonao raha mijery tokantrano tilitiliny ah bandy bogosy ty, tsy hoe vita bogosy bo manahoana, ay olona mindrana akanjo, ay olona tsisy sakafo ohatrany, ay olona tsy manana trano ohatr'izay ty fitondrana ty. Endrika ivelany fotsiny. Ivelany fotsiny, fa tandremo tsara afatry zeny a betsaka ngoma zay, miala tsiny mety tafintohana anareo fa tezitra loatra koa mba tafintohana amy malagasy ray raha amiko tena zay fidandanjako otsa na lalana na fe na sécurité na nina vonoana fotsiny mampalahelo e, tsy mianatra tena marina, tsy mianatra atsy ho misy olona mahay mana maizy a ao Vakinakaratra ao, tena olona za tsy taona ny anarany fa mety sy mia olona tena olom-boafidy tena ava be izy mba defaso arazitanina na 1000 fotsiny ara fa tsisy tena tena olona manamaizy azy nana tobila za manana fa tsisy e. Tsisy. Zany ny efa rahantsika malagasy ka raha zao no mitohy tsy mahay miveravera mitamatama amin'ny président io nareo a, de vao maika pire fa ifampinana maty eto ary 50% sisa velona ny malagasy fa maty ho azy, maty bonera daholo. Saotra tompoko lahy, saotra tompoko vavy a, de trafika moa mahery igny a. Mba vao mona po mieritreritra fa tena ohatr'izay ny raha zany fa zay tsy de manana tena be da be sy ny tany tsy de manano fa misy anohana be da be aby manaraka fa ao daholo hitako aby na ny sekoly manara-penitra vaky vakivaky ny any na be da be mbola azoko atao anareo fa mbola tsy voamanko fa za niomana tsy ho aty androany de tena tsy nanomana fa de zay atao poko fotsiny no nazako anareo fa de misaotra tompo, saotra ny eno ô. Eny tompoko. Bye ô. Ya. I dia isaorana be dia be ny député Rasta miteny moa izy hoe tsy niomana tsy niomana fa tena zava-dehibe no nambarany teo. Reny le tatitra vokatry ny diany tany amin'ny faritra maro isan-karazany ireny ahitantsika ny tena hoe hay ve izao ny ary, hay ve izao ny ary. Mbola eto Madagasikara ve izany sa ohatry ny tsy eto Madagasikara? Raha ireny no zavatra miseho, zava-dehibe ireny dia isaorantsika député Rastany ary Ho tonga le andro malaza anniversaire-n'ny député Rastany amin'ny lahady izao, rafakapitso anie izany e, efa rafakapitso izany a, dia mirary soa ho azy isika mianakavy, mivavaka ho azy ihany koa satria izay no tena zava-dehibe. Hamaranantsika ny miara-manonja mbs Radio Mada ary dia ty asiantsika desera kely amin'ity indray mitoraka ity satria tsika moa tsy tompon-trano mihono na ny eto an-toerana na ny any ivelany. Rahampitso izany no apetraka amin'ny maha mpanjaka azy eh, Charles trois io izy io dia lasa reine zany a i Camille. Io moa nisy tantara be zany tao hoe hay raha ohatra zao tsy maty teo Diana de Diana no lasa reine, tsy asiantsika resabe zay fa fotoana lehibe zany ho an'ny Royaume Uni zany ity rahampitso ity, isaorana mihitsy rahampitso 6 mey zany io an, de inona moa le atao am'zany? Manao serment, fianianana. Dia manao ihany koa ny hoe investiture. Rehefa nodimandry izany i Elizabeth faharoa dia teo amin'ny fiandrianana seza fiandrianana nandritra ny 70 taona dia tonga ny zanany lahimatoa izany i Charles trois dia rahampitso aa rahampitso io izy io, io Charles trois io. Tena tsetsatsetsa tsy aritra kely hitanao. Somary mandrosonosy kely député Rastany. Tsetsatsetsa tsy aritra kely io zao Charles trois io ny vadiny azonao. Ohatran'i Joe Biden ihany, olona fa matotra ny olona, jereo fa fa matotra zao fa fotsy volo tsy ny tariny, io nitondra raha eto Madagasikara zao de efa ato le tsy hiteny zavatra be, efa ato le aleo mividy zao toy zay olona mbola tanora tsy mikato doha mampanina, jereo ny olona zao, mahafinaritra olona tena fa manana experience fa atotra tsy ny tariny, mahavita tsara ny firenena mbo mahavita folo deux mandat izy de efa mbo zava-dehibe fa tsy olona boaky mbola tsy mikatokato doha ry no atao filoha de tena mivaralila mahafinaritra. Ka ny ya isaoran'ny député Rastany zay fanehoan-kevitra daholo moa zany fa amin'io rahampitso io zany a no anaovan'i Charles fahatelo ny fianianana serment. Tsy maintsy manao serment. Ary nen'olona tompoko ny fianianana na serment dia ny dikan'iny voafatotra le olona manao serment hoe zao ny zavatra nekeko, zao ny zavatra nifanarahako amin'ny vahoaka eo anivon'ny fanjakana. Mampieritreritra izany ary ny investiture ihany koa ankoatra ny kipitsopitsony isan-karazany. 2000 ny olona izay ho asainao ary ny cortege dia any amin'ny miaramila mihoatra ny 4000 ary ankoatra ny izay ihany koa izany dia izany couronnement izany izany na ny hoe tena fametrahana amin'ny fomba ofisialy amin'ny maha mpanjaka ny Charles fahatelo dia tanterahina ao amin'ny Abbey de Westminster. Député Rasta moa efa tany Londres a? Efa tany. Efa tany ianao, efa tany. Misy misy tany azonao mahita mahita n'inona tsy hitantsika aloha tena. Zava-dehibe zay. Efa teo efa teo amin'ny devoir fa tsy azo zainana teo amin'ny lapam-panjakana. Fa misy miaramila moa ny azy ny à côté mijoro tena am-pirimana ao de vao mijery de maka sary fotsiny ety ivelany fa tsy azo. Za kosa aloha hitsinontsinona ahy kosa ve de tsisy invitation de tsy manana accès. Efa hita hoe efa hitantsika Fa zava-dehibe zay. Dia 2000 zany ny olona nasaina amin'io rahampitso io a. Dia ny hariva misy ny concert lehibe. Concert lehibe zany dia anisan'ny anafahanao zany ry Katy Perry, ry Lionel Richie, ry André Bocelli sy ny kalaza rehetrarehetra e. Tena zava-dehibe, ao daholo, tena goavana be ny any amin'ny Royaume Uni zany amin'io rahampitso io. Ny soa fianatra tompoko, fa ny tena hoe tiana hamafisina ao anatin'izay dia izao, manao fianianana sy manao fifanekena ny mpanjaka. Zava-dehibe ilay hoe fifanekena satria mamatotra iny, mamatotra azy amin'ny vahoaka iny. Ka rehefa tsy tanteraka ilay fianianana dia na hoe ny fifanarahana dia sy ny eritreriny no hoe tena hanasy izay eritreriny any izany no tena hoe mety hoe hizaka an'izay fa zay aloha zany nen'ny olona dia hitodika any Angletera sy any amin'ny Royaume-Uni any zany ny mason'izao tontolo izao rahampitso. Tapitra ny miara-manonja teto amin'ny mbs Radio Mada tamin'ity fotoana ity. Isaorana ianao naharitra hatramin'ny farany. Isaorana daholo ireo mpisehatra rehetra rehetra teto amin'ity fandaharana ity. Samy tahian'Andriamanitra. Veloma tompoko.